Misaotra Anao izay Jesosy ô nanomezanao anay izao maraina vaovao izao indray. Misaotra Anao izay Tompo ô noho ny fiarovanao ambiamby. Misaotra Anao izay Jesosy malala ô. Mankasitraka Jesosy ô. Deraiko ny anaranao, deraiko ny anaranao, deraiko ny anaranao. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Ny tombon'andro omenao, ny fifaliana omenao, ny fiadanam-po omenao. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Tompo, misaotra Jesosy ô, misaotra Tompo fa fitiavana lehibe Ianao, mazava mahagaga Ianao ny fiainanay. Andriamanitra tsisy azo oharina aminao, Andriamanitra izao rehetra izao Ianao, Andriamanitra izao rehetra izao. Jesosy ô misaotra Tompo ô, misaotra Jesosy ô. Satria mbola afaka izay misaotra Anao, mbola afaka izay midera Anao, Jesosy malala ô. Ka any amin'iza moa izay? Ka any amin'iza moa izay afa-tsy Ianao? Ianao ilay Tompon'ny fiainana, Ianao ilay Tompon'ny hery, ka dia misaotra Anao izay Tompo ô. Mankasitraka Anao izay, mankasitraka Anao izay, ny tombon'andro omenao, ny fifaliana omenao, ny hery omenao. Mankasitraka Dada ô, mankasitraka Jesosy. Alléluia. Aleloia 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 Amen. Ankehitriny tsika efa avy nisaotra ny Tompo. Izao fotoana izao tsika dia hifona hibebaka. Hifona antsika amin'izay rehetra nataontsika tsy ho mifanaraka amin'ny sitrapon'ny Tompo. Hifona antsika amin'ny fiteny, amin'ny fihetsika, amin'ny fijery. Diovin'i Jesosy tsika ho sasan'ny Tompontsika. Eny Tompo Rainay tsara indrindra ô. Hibebaka eto anatrehanao izay Jesosy. Hibebaka amin'ny fiteniko. Hibebaka amin'ny fihetsiko. Hibebaka Jesosy hibebaka eto anatrehanao mifona. Mifona Jesosy amin'ny teny rehetra naloako ny vavako tsy voahevitra Jesosy. Ny fo mankahala. Ifonako ibebako eto anatrehanao Jesosy. Ifonako eto anatrehanao Jesosy. Ny hadalana rehetra vitako, ny hadalana rehetra vitako Tompo. Tsy nanomezako voninahitra Anao. Ianako riabababa. Maro samihafa kanefa dia teo Ianao Jesosy. Oh Jesosy ô, iza ny Andriamanitra tahaka Anao? Tsisy tahaka Anao. Nifona Jesosy, nifona Tompo, nifona amin'ny toe-po, amin'ny toe-panahiko, nifona Jesosy. Hifona Jesosy Hifona Jesosy Jesosy malala ô, mifona amin'izay rehetra Jesosy no jeren'ny masoko, mifona amin'izay rehetra raisin'ny tanako, mifona amin'izay rehetra nalehan'ny tongotro, Mifona Jesosy ô, mifona Tompo ô, mifona Jesosy ô, mifona Dada ô, diovy izay Jesosy ô fa maloto ny amin'ny fieritreretako, ny amin'ny fijeriko. fijeriko, dia amin'ny fihetsiko. Mifona Jesosy ô, mifona Jesosy ô, dia any anatin'ny foko any, feno loto, feno robaka, be fiatsaram-belatsihy, ibebahako eto anatrehanao, ifonako eto anatrehanao, mifona Dada ô, mifona fa mpanota, mifona Jesosy ô. Diovy Jesosy afa-keloka, diovy afa-pahotana Jesosy ô. Jesosy ô, mifona Tompo ô, mifona amin'izay rehetra jeren'ny masoko, mifona Tompo ô. Mifona Jesosy ô, mifona amin'izay rehetra nalehan'ny tongotro Jesosy amin'ny toerana tsy nanome voninahitra Anao, mifona Jesosy amin'izay rehetra raisin'ny tanako, mifona amin'ny fijery tsy mety ka maloto, fijery miavonavona, ibebahako, ifonako eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô, mifona Dada ô, mifona Dada ô, Jehovah sasao aho Jesosy ô, sasao afaka amin'ny tsy fahamarinako, sasao afaka amin'ny lotoko, mifona Dada ô, mifona Jesosy ô, Ianao ilay mpamindra fo, Ianao ilay mpamela heloka, Jehovah izay Jesosy ô, Jehovah izay Tompo ô, ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay, ho afaka amin'ny lotonay, mifona Jesosy ô. Mifona Tompo ô, raiso ny fifonana izay entinay amin'izao alina izao Jesosy, amin'izao maraina izao, raiso ny fifonana entinay any aminao, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Dada ô, mamindrà fo Yahweh, diso izahay, diso izahay Jesosy ô, fa na ny fotoananay dia lany amin'ny zava-poana. Ny zavatra ataonay dia lany amin'ny zava-poana amin'izao fiainana izao. Mifona izay Dada ô, mifona izay Yahweh, mifona izay Dada ô. Mifona Jesosy ô, satria ny fijerinay dia fijery maloto. Mifona Jesosy ô, satria ny fihetsikay dia fihetsika tsy manome voninahitra Anao. Mifona Dada ô, mifona amin'izay rehetra niraisin'ny tananay ka nandoto ny tananay, hibebahana eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô, mifona amin'ny teny rehetra naloaky ny vavanay. Mifona Jesosy ô, mifona Dada ô, diovy izahay Karababa. Oh, Rababa, Shekarababa. Mifona Jesosy ô, mifona Dada ô. Mamindrà fo, mamindrà fo Jesosy ô. Ta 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 ta. Ah, ah. Kalamosa. Horabosa. Horabosa. Karakosa. Jesosy, toa mangataka ny fahalalana. Kataka zay Jesosy ny amin'ny ranao masina nadio anay. Ny ranao masina ikoriana aminay. Ranao Jesosy. Ranao. Ny ranao Jesosy nadio anay. Ny ranao Jesosy madio anay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Manadio anay, manasa anay. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Tompo. Jesosy ô, manadio ny lelako, manadio ny masoko, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny lelako, ny rànao Jesosy ô, ny rànao Jesosy. Jesosy. Tsy voarara aho Jesosy ô. Irahanao Jesosy ô. Tsy ho Jesosy. Tsy ho amin'ny Jesosy. Tsy ho amin'ny ranao Jesosy. Tsy ho amin'ny ranao Jesosy ny lelako. Tsy ho amin'ny ranao Jesosy ny masoko. Tsy ho amin'ny ranao Jesosy ny foko. Tsy ho amin'ny ranao Jesosy ny fisainako. Tsy ho amin'ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Raha zanak'ondry, raha zanak'ondry, raha Jesosy, raha Jesosy, raha Jesosy, manadio Jesosy ny foko. Raha Jesosy, raha Jesosy, raha Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny masoko. Irahan'i Jesosy, irahan'i Jesosy, hanadio ny tenako manontolo. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny akanjoko. Ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio manasa. Ranao Jesosy. Ka sasao zay Jesosy amin'ny rano, sasao zay Jesosy amin'ny rano, ny rano somanasa ahy, ny rano somanasa. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manadio ny masoko, manasa ny masoko, manala. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy mikoriana, mikoriana amin'ny vatanay. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manadio ny masoko, manadio ny lelako, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manadio ny masoko, manadio ny lelako. Manadio manana ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao to Kalvary. Ranao to Kalvary. Manadio manana. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy manadio ny tanako, manadio ny tanako, manadio ny tanako, manadio ny masoko, ny rano Jesosy, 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 manadio ny tanako, manadio ny tongotro, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy Klema. Yeah. Iarahanao Jesosy. Iarahanao Jesosy. Irahan'i Jesosy mikoriana manadio Jesosy ny vatako manontolo Ianao. Manadio ny lohako, manadio ny tanako Ianao. Manadio ho afaka ny tsy fahamarinana. Iarahanao Iarahan'i Jesosy. Jesosy ny ranao, ny ranao Jesosy izay nalatsaka tao Kalvary. Iarahanao Jesosy, iarahanao. Ny ranao Jesosy, ny ranao teo amin'ny hazo fijaliana, ny ranao teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy, manadio ny molotray, manadio ny lelanay, manadio ny masonay, manadio ny masoko, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manadio ny foko, manadio ny foko, manadio ny foko, ary boshika bakara boshika bakara boshika bakara boshika bakara boshika. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ya. Ny ranao Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, mikoriana manadio ny lelako, ny ran'i Jesosy, mikoriana manadio ny ny tongotro, ny tanako, ny ran'i Jesosy. Ranao Jesosy, ranao Jesosy. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, manadio manasa. Ranao Jesosy ô, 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 Ranao Jesosy ô. Manasa ny Ranao, manadio ny Ranao, manasa ny Ranao, manadio ny tongotray, manadio ny tongotro, manadio ny tongotro ny Ranao Jesosy ô, ny Ranao Jesosy ô, manadio ny tongotro, manadio ny tongotro. Manadio ny lelako Ianao Jesosy. Madio ny ranao. Diovy ny ranao. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manadio ny tanako, manadio ny tongotro, ny ranao Jesosy. Foana Jesosy a, foana Jesosy, diovy zay Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, ny lelako, ny sainako, ny fieritreretako, diovy amin'ny ranao. ny ranao Jesosy manorotoro manasa ny asa maizina rehetra. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy. Nadio ny masoko ny ranao. Ny ranao Jesosy manadio ny lelako. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, diovy ny ranao. Sasao ny ranao, sasao ny ranao. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa. Ny ranao Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry manadio manasa, manadio ny vatako, manadio ny vatako, manadio ny vatako, manadio ny vatako. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manasa ahy, manadio ahy. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ranao Jesosy manasa ahy ny ranao, manadio ahy ny ranao, ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao, sao amin'ny ranao, ny ranao Jesosy. Ny Jesosy manadio manasa. Ny Jesosy manasa anay, manorotoro ny asan'ny maizina rehetra. Ny ranao Jesosy mandoro ny fahavalo rehetra. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao antsomana rehetra, ny ranao antsomana rehetra. Ny hasinay, ny ranao irery ihany no hanadio anay. Diovy Jesosy ô, diovy ny fitaovako rehetra rehetra, ny anatiny hatramin'ny ivelany. Diovy amin'ny ranao Jesosy, ranao Jesosy. Aleloia. Amen. Koa Jesosy dia mbola hangataka ny ranao hanadio Jesosy ny fieritreretako, ny ranao Jesosy hanadio ny fieritreretako, ny ranao Jesosy hanadio ny fieritreretako, ny ranao Jesosy manasa ny fieritreretako, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manasa, ny ranao Jesosy manasa, ny ranao Jesosy manadio. Ny ranao Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manadio ny fieritreretako, ny ranao Jesosy, manadio ny vatako, ny avotima rehetra, ny avotima ataon'ny fahavalo rehetra, tafika ataon'i satana rehetra, ny ran'i Jesosy, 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 manadio manasa, manadio manasa, ny ranao Jesosy, manasa ny ranao, manasa ny ranao. Iranao manasa, Iranao manadio ahy, Iranao Jesosy. Tsorako amin'ny ranao Jesosy, ny ranao manadio Jesosy, fieritreretako maloto. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manadio, ny ranao Jesosy, manasa manadio, manadio ahy, rehetra, ny lotonay rehetra, ny ranao Jesosy. Ny ranao manadio ny vatako manontolo. Ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ran'ny Zanak'ondry Jesosy Krema, ny ranao Jesosy ô. Miaritra ny mafy Ianao Jesosy ô, miaritra ny mafy Ianao ny amiko. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy ô, manasa ny ranao, manasa ny ranao, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô. Irahanao Jesosy ô, irahanao Jesosy ô, manorotoro ny asan'ny maizina rehetra, irahanao Jesosy ô, manadio ny vatako manontolo, hatrany amin'ny lohako hatrany amin'ny faradiko, irahanao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy afa-pahotana, diovy amin'ny ranao Jesosy afa-keloka, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny Ianao ny ranao no manasa anay, ny ranao no manadio anay Tompo ô, ho afaka amin'ny lotonay rehetra, ny ranao Jesosy ô manadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao manadio. Madio aho Jesosy ô, ny ranao masina. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, mikoriana manadio ny vatako manontolo, ny masoko, ny fisainako, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio ahy, manasa an'i Jesosy, mamotopotoka ny asan'ny fahavalo, mamotopotoka ny asan'i Satana rehetra, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Zanak'ondry. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, koriana manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny lelako, manadio ny afo. Ny ran'i Jesosy, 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 manadio manasa, manadio manasa, manasa, manadio. Ran'i Jesosy. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, koriana manadio ny vatako, ny tanako, ny tongotro. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao manadio ny tongotro. Izao miranao Jesosy ô, izao miranao Jesosy ny fieritreretako, ny ranao Jesosy manadio ny fieritreretako, manadio ny tenako manontolo. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manadio Jesosy ô, manadio ny masoko, ny masoko Jesosy mifaly mifaly mijery Anao Jesosy ô, ny ranao, ny ranao Jesosy. Mitondra vava. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, manadio ny tanako, manadio ny masoko, manadio ny foko. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manadio ny vatako manontolo, manadio ny vatako manontolo, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manasa ny vatako manontolo, ny ranao Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema, manasa manadio ahy, manasa manadio ahy, manasa manadio ahy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio ny vatako manontolo, manadio ny vatako manontolo, ny ranao Jesosy, ny ran'i Jesosy. Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, manasa ny masoko, manasa ny lelako, ny Ranao Jesosy, manasa ny masoko, ny Ranao Jesosy, ny Ranao Jesosy, manasa ny sofiko, Ranao Jesosy. Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy. Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, manadio ny masoko, manadio ny lelako, manadio ny vatako, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, manadio ny fisainako, manadio ny fieritreretako, ny Ranao Jesosy, manadio ny fisainako, ny Ranao Jesosy, manadio ny fieritreretako, ny Ranao Jesosy, ny Ranao Jesosy, ny Ranao Jesosy, manadio, manadio, manasa, manasa ny Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, manadio, manasa ny Ranao Jesosy, ny Ra Zanakao Jesosy Kilema, Ra Zanakao Jesosy Kilema, manadio, manasa, manadio, manasa, Diovy amin'ny ranao, asao amin'ny ranao, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao manasa, ny ranao manadio, diovy amin'ny ranao Jesosy. Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, manadio ny lelako, manasa ny lelako, manasa ny lelako, manasa ny lelako, manasa ny masoko, manasa ny lelako, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'ny Zanak'ondry, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ny ranao Jesosy. Pentimpentina aty anatiko, mitasotaso aty anatiko, Ranao Jesosy manasa, Ranao Jesosy manadio, dio Ranao. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manasa ny ranao, manasa, manasa anay, manadio anay, manafaka anay boaka amin'ny tsy fahamarinana. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manasa ny ranao, manadio ny ranao, manadio ny ranao, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy. Manafaka, manadio, manafaka, manadio, ho afaka amin'ny tsy fahamarinako, ho afaka amin'ny loto, ho afaka amin'ny loto, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, asao amin'ny ranao, haleloia. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manasa ny lohako, manasa ny lelako, manasa ny sofiko, manasa ny masoko, manasa ny tanako, manasa ny tongotro, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, mikoriana, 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 manadio, mikoriana, manasa, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy, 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 manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny. Irahanao Jesosy ô, irahanao Jesosy ô, manasa, manadio ahy, irahanao Jesosy ô, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, manasa, manadio, manasa, manadio, manadio ny lelako, manadio ny masoko, manadio fieritreretako, irahanao Jesosy ô, irahanao Jesosy ô, manasa, manadio ahy. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, manadio ny vatako, manadio ny vatako, manomboka any amin'ny loha ka hatrany amin'ny faladiako, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao manasa, ny ranao manasa, sasao amin'ny ranao Jesosy ô. Zao amin'ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manasa ny ranao, manasa ny ranao, ny ranao Jesosy ô, ranao manadio, ranao manasa Jesosy ô, Eskarabo shakarababa, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manasa ny ranao, manasa ny ranao, manadio ny ranao, ny ranao Jesosy ô, manadio fieritreretako, manadio ny lelako, manadio ny masoko, manadio ny tanako, manadio ny tongotro, manadio ny foko, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ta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 , ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manasa, manadio ahy. Tioka amin'ny tsy fahamarinako rehetra, tioka amin'ny tsy fahamarinako rehetra aho Jesosy. Sao amin'ny ranao Jesosy, sao amin'ny ranao aho Jesosy ô, ny ranao manasa, ny ranao manadio ahy, ny ranao manasa Dada, sao amin'ny ranao, sao amin'ny ranao, ny ranao Jesosy. Irahanao Jesosy ô, irahanao manasa manadio. Haleloia. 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 Aleloia Irahanao Jesosy Irahanao Jesosy Irahanao Jesosy Manadio ahy Manasa Irahanao Jesosy Manadio ahy Manadio ahy Manasa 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 Irahanao Jesosy Irahanao Jesosy Irahanao Jesosy Irahanao Jesosy Raha zanak'ondry Raha zanak'ondry Raha zanak'ondry. Ranao Jesosy, manadio ny ranao, manadio ny ranao, manadio ny ranao Jesosy ô, ny ranao, ny ranao manasa, ny ranao manadio ahy. Alléluia. Alléluia. Haleloia. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika efa avy nanadio ny tenantsika amin'ny ràn'i Jesosy dia hisotro ny ràn'i Jesosy tsika. Sotrointsika ny ràn'i Jesosy. Sotrointsika ny ràn'i Jesosy. Hanadio ny fanahintsika any anatintsika rehetra any. Aleloia. Ny ranao Jesosy ô sotroko. Ny ranao Jesosy ô sotroko. Sotroko ny ranao. Sotroko ny ranao. Sotroko ny ranao. Ny ranao Jesosy ô sotroko. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Sotroko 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 ny rany Jesosy. Sotroko ny rany Jesosy. Sotroko ny rany Jesosy. Sotroko ny rany Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy sotroko. Ny ranao Jesosy sotroko. Ny ranao Jesosy sotroko. Sotroko ny ranao. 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 Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ran'i Jesosy Tompo, mon âme boit le sang de Jésus, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao. Sotroko ny ranao, sotroko ny ranao, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manasa manadio ahy, sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao, ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao, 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 ny ran'i Jesosy sotroko, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, skarababababa sarararara, sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy. Manafaka manadio ahy Jesosy ô, manaza ny fahotako rehetra Jesosy ô. Sotrako ny ranao, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao Yahweh, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Dada ô, sotroko ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao sotroko Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy. Sotrokoramasekarabababa, Yarabosekarabababa, Sotrokoranao Jesosy ô, Sotrokoranao, Sotrokoranao Jesosy ô, Sotrokoranao Jesosy ô, Sotrokoranao Dada ô, Sotrokoranao Jesosy ô, Ny ranao sotroko, ny ranao mandrasa, ny ranao manadio, Sotrokoranao, Sekaraba, Yarabosekarababa. Sotrokoranao Jesosy, Sotrokoranao Jesosy, Sotrokoranao Jesosy, Sotrokoranao Jesosy, Sotrokoranao Yahweh, Sotrokoranao Yahweh, Sotrokoranao Jesosy, Sotrokoranao Jesosy, Sotrokoranao, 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 Sotrokoranao Jesosy, Sotrokoranao Jesosy. Manasa manadio, manasa manadio, manasa manadio ny ranao Jesosy, sotroko ny rà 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 Jesosy, ny rà Jesosy sotroko, ny rà Jesosy sotroko, ny rà Jesosy sotroko, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, manasa manadio. Manasa manadio, ny rà zanak'ondry, ny rà zanak'ondry, manasa manadio, manasa manadio, ny rànao Jesosy ô, ny rànao Jesosy ô, Zakaoriamosiakanamamamama, ny rà Jesosy ô Tompo, ny rà Jesosy ô Tompo, ny rà Jesosy ô Tompo. Rà Jesosy ô Tompo, rà Jesosy ô Tompo, ny rànao Jesosy ô Tompo, ny rànao Jesosy ô Tompo, ny rànao Jesosy ô Tompo, sotroko ny rànao Jesosy ô, sotroko ny rànao Jesosy ô, sotroko ny rànao Jesosy ô, ny rànao sotroko Jesosy ô, sotroko ny rànao, sotroko ny rànao Jesosy ô, sotroko ny rànao Jesosy ô, ny rànao manadio, ny rànao manasa, ny rànao manasa, eo amin'ny rànao, sasao amin'ny rànao. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao, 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 sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao, Yasiakaria baba baba baba, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao. Sotrokoranao, sotrokoranao, sotrokoran'i Jesosy, Andriamababababa, sotrokoran'i Jesosy, sotrokoran'i Jesosy, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry, sotrokoran'i Jesosy, sotrokoran'i Jesosy, sotrokoran'i Jesosy, sotrokoran'i Jesosy, Andriamabababa, sotrokoran'i Jesosy, sotrokoranao Jesosy ô, sotrokoranao Jesosy ô. Sotroko ny ranao Dada ô. Sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny rànao Jesosy ô, sotroiko ny rànao Jesosy ô, ny rànao sotroiko, ny rànao sotroiko, ny rànao manadio ahy, ny rànao Jesosy ô, ny rànao Jesosy sotroiko, karika masika kare marina rama, ora baba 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 baba, ora baba baba sarararararara, ora baba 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 sarararararara, sotroiko ny rà Jesosy, sotroiko ny rà Jesosy, sotroiko ny rà Jesosy. Sotroko ny rà Jesosy, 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 Yariama Siakarababa, sotroko ny rà Jesosy, sotroko ny rà Jesosy, sotroko ny rànao Jesosy, sotroko ny rànao Jesosy, sotroko ny rànao Jesosy, sotroko ny rànao Jesosy. Yarikota makarikana koshkaba karamukuchiharo koshkaba, Orababa Baba. Tukurra Jesus, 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 Iraro sutuk, iraro sutuk, iraro sutuk. Tukurara, tukurara Jesus, tukurara Jesus, tukurara Zarakut, tukurara Jesus, tukurara Jesus, Zaria Woshakareba, Ukaraba, Sekaraba, Yekaraba, Sekaraba, Oraba Baba Baba Baba, tukurara Jesus, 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 raro Jesus, raro Jesus, raro Jesus, tukurara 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 Jesus, sakarababa, yesikarababa, tukurara Jesus, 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 tukurara Jesus. Tukurara Jesus, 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 Manasa Manajiwa, Raro Jesus, Raro Jesus, Manajuri Fadak, Manajuri Fadak, Raro Jesus, tukurara, tukurara, tukurara Yahweh, tukurara Tato, Raro Jesus, kasih. Raro Jesus, Manasa, Manasa, tukurara Tato. Tukurara Tato, Tato, tukurara Jesus, tukurara, tukurara Tato, Arokwasia karia mama, yaria mama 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 mama, tukurara Jesus, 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 Rano Manasa, Rano Sutuk, Rano Sutuk, Rano Sutuk, Rano Sutuk, Rano Sutuk, Rano Sutuk Tato, tukurara Jesus, tukurara Jesus, tukurara Jesus, tukurara Jesus, tukurara Jesus, tukurara Tato. Tukurara Jesus, tukurara Jesus, tukurara Jesus, kayani wo yere baba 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 sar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 a. Tukurara Tato, tukurara Jesus, tutafyererwa, tutayerwa, tukurara Jesus, tutayerwa, tutayerwa, tukurara Jesus. Katsara kochikara baba shikara boshkara baba yara bari yari boshkara bari kara boshkara baba tukurara Jesus, tukurara Jesus, tukurara Jesus, tukurara Jesus, ta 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 ta. Ora baba baba, tukurara Jesus, tukurara Jesus, tukurara Jesus, tukurara Jesus, tukurara Jesus, ta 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 ta. Dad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 a. Rarararararararara. Orababababababa. Yerabasekarabashekarababa. Orabasekarababababa. Yadadadadadadada. Yarabasekarababababa. Tokony rà Jesosy, tokony rà Jesosy. Korina manomboka any amin'ny loaka hatrany amin'ny faladiako. Rà Jesosy Tompo, rà Zanak'ondry Tompo. Manasa manadio ahy, manala ny pentina rehetra, manala ny tasy rehetra. Tokony rà Jesosy, tokony rànao Jesosy, ny rànao Jesosy, ny rànao Jesosy. Manasa manadio ahy, manasa manadio ahy, manasa manadio ahy, manasa manadio ahy. Yarabasekarabashekarababa. Orabababababa. Tokony rà Jesosy, tokony rànao Jesosy. Tokony rà Jesosy, tokony rà Jesosy, tokony rà Jesosy. Yarabos, orabos, yarabos, yakarabos, makarabos, okarababa, yakarabos, yakararara, yerkaskerabos, sekarababa. Tokony rà Jesosy, tokony rà Jesosy, tokony rà Jesosy, tokony rà Krabababa. Tokony rà Jesosy, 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 tokony rànao Jesosy ô. Yerabo, yakarabo, yasandaralada, yerebo, garabo, sakarababa. Tokony rà Jesosy, tokony rànao Jesosy ô. Yarabo, sakarababa, tokony rà Jesosy, tokony rà Jesosy, tokony rà Jesosy, tokony rànao Jesosy, tokony rànao Jesosy, tokony rànao Jesosy. Manasa manadio, manasa manadio ahy, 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 manasa manadio ahy. Rànao Jesosy, rànao Jesosy, rànao Jesosy, manasa manadio ahy. Tiavo aho Jesosy, tiavo ny fanahiko. Tiavo ny fanahiko Jesosy. Diovy ny fanahiko Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny fanahiko. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Hanasa ny fanahiko. Hanasa ny fanahiko. Manadio ny fanahiko. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Alléluia. Alléluia. Ohatrany amin'ny ranao Dada. Ohatrany amin'ny ranao Jesosy. Izay manadio manasa anay. Manadio manasa anay. Saotra Jesosy. Alléluia. Amen, amen. Efa voasotro rà Jesosy tsika. Hifona antsika ho an'ny ankohonantsika, ny zanatsika, dia ao anatin'izay tsika favintsika ny ràn'i Jesosy amin'ireo ankohonantsika. Aleloia. Jesosy malala, andeha toy izay mifona ho an'ny ankohonanay, mifona ho an'ireo ray tampo amiko Jesosy, mifona ho an'ny zanako Jesosy, mifona Jesosy, mifona Tompo, mifona Jesosy, mifona Jesosy, mifona Dada. Mifona Jesosy, mifona Tompo, mifona Jesosy, mifona Dada, mifona Tompo, mifona ho an'ny ankohonako, mifona ho an'ny ray aman-dreniko, mifona ho an'ny zanako, mifona ho an'ny papako, mifona ho an'ny mamako, mifona ho an'ny zokiko, mifona ho an'ny zandriko, mifona Jesosy ho an'ny aisiko, mifona ho an'ny zanako, mamindrafo Jesosy, mamindrafo ny fahotana rehetra izay vitan'izy ireo, mifona bebaka, mifona bebaka Jesosy Zanandrianao, Jesosy ô, aoka ny ranao handrakotra ny ankohonako, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, afafy any amin'ny ankohonako, afafy any amin'ny ankohonako, afafy any amin'ny ankohonako, ny ranao Jesosy ô, afafy amin'ny ray aman-dreniko, afafy amin'ny ray tampo amiko, afafy amin'ny zanako, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô. Avy amin'ireo ankohonako, avy amin'ireo ankohonako Jesosy. Hiaro ny ankohonako ny ranao Jesosy. Hanodidina ny ankohonako ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ran'ny zanak'ondry, Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, miaro ny ankohonako, miaro ny ankohonako. Aleloia, aleloia, aleloia. Ao anatin'ny ran'i Jesosy ihany tsika hifona tsika ho an'ny fiangonana. Dia vavintsika ny ran'i Jesosy ho an'ny fiangonana Andriamanitra rehetra n'aiza n'aiza. Hifona tsika ho an'ny firenentsika. Dia vavintsika ny ran'i Jesosy any amin'ny firenentsika. Asandrato ny feonao Jesosy malala. Indreto izay Tompo mifona, mifona Tompo ny amin'ny fiangonanao, ny fandotoana ny fiangonanao n'aiza n'aiza maneran-tany. Mifona Dado, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy. Iarababababa. Mifona ho an'ny ankohonana, mifona ho an'ny fiangonana, ny fiangonana Jesosy ô n'aiza n'aiza, ny fiangonana izay midera Anao Jesosy ô, mifona, mibebaka, mibebaka amin'ny fiangonanao, mibebaka Jesosy ô, ny amin'ny loto tafiditra amin'ny fiangonanao, ny alitara izay maloto, mifona anay bebana eto anatrehanao, mifona ihany koa ny fireneko Jesosy ô, fireneko amin'ny fitiavam-bola, fitiavan-karena. Fitiavam-boninahitra, mifona Dada ô, mifona Jesosy ô, mifona Jesosy ô, mifona Jesosy ô, mifona Dada ô, mifona Jesosy ô, mifona Dada malala ô, mifona Jesosy ô, mifona Dada ô, mifona Tompo ny fiangonanao, mifona Jesosy ô, mifona an'ireo kohorako, ireo kohorako efa nandray Anao. Jesosy ô, mifona ho an'ny fireneko, mifona ho an'ny fireneko, mifona ho an'ny fireneko. Mbola variana, mbola variana amin'izao fiainana izao. Ao tia tena, tia vola, tia voninahitra. Mifona Jesosy ô, mifona Jesosy ô, mifona Dada ô, mifona ho an'ny fireneko, mifona ho an'ny fiangonanao, tafiditra amin'ny fiangonanao. Ny fitiavan-tena laingalainga, fitiavam-boninahitra. Yasakarabababa, Mamindrafo, mamindrafo Jesosy, Yarmoisharabababa, Orikazabakariboskarabarerere, Orabababasharararara, Afafiko ny ranao Jesosy any amin'ny fiangonana rehetra maneran-tany, any amin'ny fiangonana rehetra izay mitsangana mijoro amin'ny trano fiangonanao, afafiko ny ranao Jesosy, ny ranao Fafy Jesosy dadadadadada ny ranao fafy Jesosy fafy ny ranao fafy ny ranao fafy ny ranao fafy ny ranao oh rebobo shirидидидidi ny ranao Jesosy ny ranao Jesosy fafy amin'ny ankohonako ny ranao Jesosy fafy amin'ny ankohonako ny ranao Jesosy ny ranao Jesosy ny ranao Jesosy ny ranao Jesosy manasa ny ranao manadio ny ranao Jesosy ny ranao Jesosy afafy Jesosy amin'ny fiangonanao afafy Jesosy afafy Jesosy ny ranao Jesosy ny amin'ny firenenay Jesosy ny ranao ny ranao Jesosy mitondra fanavotana Jesosy mitondra fanavotana amin'ny firenena sy ny fiangonana izay mbola lavitra ary Haleloia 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 amen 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 amin'izao fotoana izao fafintsika ny rà Jesosy amin'ny trano misy antsika amin'ny toerana misy antsika ny amin'ny toilette ny amin'ny chambre tolam-baravara ny rindrina fafintsika ny rà Jesosy fafintsika ny rà Jesosy ny rànao Jesosy afafy amin'izao tokantrano izao ny rànao Jesosy afafy amin'izao trano izao afafiko ny rànao Jesosy afafiko ny rànao Jesosy ny rà Jesosy ny rà Jesosy afafiko amin'izao trano izao ny amin'ny rindrina ny amin'ny varavarankely afafiko ny rànao Jesosy ny amin'ny chambre ny amin'ny toilette ny rà Jesosy ny rà Jesosy ny asan'ny fahavalo rehetra tsy manan-kery amin'izao trano izao ny rànao Jesosy ny fanahy miafokafona rehetra ny rànao afafy amin'ny toilette ny rànao Jesosy afafy afafy amin'izao trano izao ny rano sotroina ny rano androana ny sakafo hohanina fafy ny rànao Jesosy fafy ny rànao Jesosy ny ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema ny ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema afafy amin'izao toerana izao afafy amin'izao trano izao ny amin'ny fitaratra ny amin'ny sakafo ny amin'ny akanjo ny amin'ny kiraro ny amin'ny télévision ny amin'ny téléphone afafy ny ràn'i Jesosy. Fafy ny rà Jesosy, fafy ny rà Jesosy, ny amin'ny rindrina, ny amin'ny rindrina, ny amin'ny varavarana, fafy ny rànao Jesosy, ny amin'ny varavarankely, ny amin'ny varavarana, fafy ny rànao Jesosy, amin'ny fitaovana rehetra ampiasaina, ny rànao Jesosy, afafy ny ràn'i Jesosy, afafy ny ràn'i Jesosy, afafy ny ràn'i Jesosy amin'izao trano izao, afafy ny rànao Jesosy, ilay rànao mahery, ilay rànao mahery, afafy ny rànao Jesosy, afafy ny rànao Jesosy, Afafy amin'izao trano izao, afafy amin'izao trano izao, ny rànao Jesosy, ny ràn'ny Zanak'ondry Jesosy kilema, afafiko ny ràn'i Jesosy, afafiko ny ràn'i Jesosy, afafiko ny ràn'i Jesosy, afafiko ny ràn'i Jesosy. Ariaba sheka rabababa, ny ràn'i Jesosy afafy, ny ràn'i Jesosy afafy, ny ràn'i Jesosy afafy, ny ràn'i Jesosy afafy, afafy amin'izao trano izao, afafy amin'ny toilette, afafy amin'ny varavarana, ny ràn'ny Zanak'ondry, ny ràn'i Jesosy, Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mahery, ran'i Jesosy mahery, ny ran'i Jesosy mahery, fafy ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy mahery, ny ranao Jesosy, ny ranao fafy amin'izao trano izao, ny ranao Jesosy, ka tsy manan-kery ny asan'ny fahavalo rehetra, tsy manan-kery ny asan'ny satana rehetra, ny ran'i Jesosy mafy, ny ran'i Jesosy mafy, ny ran'i Jesosy mafy, ny ran'i Jesosy mafy, koriana amin'ny ran'i Jesosy, koriana amin'ny ran'i Jesosy, koriana amin'ny ran'i Jesosy. Korira ny rà Jesosy, korira ny rà Jesosy amin'izao trano izao. Haleloia, haleloia. Ao anatin'izay tsika, hiditra amin'ny combat spirituel, hiditra amin'ny combat spirituel. Haleloia. Karabashekarabababa. Hangataka ny Fanahy Masina tsika hidina eto, ny Fanahy Masina hidina eto, ilay Fanahin'Andriamanitra mahery, ilay Fanahy maherin'Andriamanitra hidina eto, hirotsaka eto. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô manatreha, aoka ny afonao hidina eto, aoka ny afonao hidina eto, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô manatreha, hatreo izao fotoana izao, hatreo Fanahy Masina ô, aoka Ianao hidina eto, aoka ny herinao, ny herinao irery ihany, ny herinao irery ihany hidina eto, ny afonao, ny afonao mandoro, ny afonao mandrava, ny afonao Fanahy Masina ô, Ariabasekarababababa, ny afonao Jesosy ô, manda afo manodidina an'izao trano izao, manda afo manodidina ahy, j'embrasse, embrasse moi par ton feu, j'embrasse ton feu papa, que le feu de Saint Esprit descende dans ma bouche, descende dans mes yeux, descende dans ma main, descende dans mes pieds, descend, descend de ma tête à mes pieds, les feux, les feux, les feux, les feux, les feux, les feux, les feux de Saint-Esprit, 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 descend dans ma tête, dans mes pieds, dans ma langue, les feux, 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 ny afon'ny Fanahy Masina, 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 ny afon'ny kadababababa, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, iarabababa, horababa, shekerababa, ny raba shekarababa, ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto, fenoy ny afonao zay Fanahy Masina, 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 fenoy ny afonao, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, hameno anay, hameno anay, hameno anay, hameno anay, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina hidina eto, midina hameno anay, midina hameno anay, midina hitarika anay, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, tariho izahay, tariho izahay, fenoy izahay, fenoy Fanahy Masina, fenoy Fanahy Masina, aoka ianao hameno, hameno izao fotoana izao, Fanahy Masina, fenoy ianao izay, fenoy ianao izay, fenoy ianao izay, foano tsy avy aminao rehetra, Fanahy Masina midina. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, fenoy, fenoy anao zay Fanahy Masina ô, fenoy rarabo shekarabababa, marebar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 abo shekarabababa, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô manatre, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô manatre, hatreo zao fotoana zao, hatreo zao fotoana zao, hatreo zao fotoana zao, hatreo zao fotoana zao, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, marabashekarababa. Baba, Marerararararabo Shererera, Fanahy Masina ô manatre, Fanahy Masina ô manatre, Fanahy Masina ô Baba Baba Baba, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô madina, Fanahy Masina ô mitaria, Fanahy Masina ô mitaria, Oria ba Shekara Baba, Marakorabo Sekara Baba Baba, Mararararararabo Shekara Baba Baba Shararara. Descends sur nous, Saint-Esprit. Descends sur nous de ton feu, Baba. Tes feu, Baba. Ton feu, Baba. Descends dans ma tête. Descends dans ma tête. Ton feu, Yahweh. Ton feu, Yahweh. Ton feu, Papa. Ton feu, Papa. Remplis-moi ton feu. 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 Que ton feu me remplit. Que ton feu me remplit. De ma tête à mes pieds. De ma tête à mes pieds. Alléluia. Shakarabababa. Hiantso ny Fanahy Masina antsika, hitsoka antsika, hitsoka antsika rivo vaovao, hitsoka antsika rivo vaovao. Haleloia. Raba shekarababababa. Fanahy Masina ô, tsofy indray aho rivo vaovao, tsofy rivo vaovao Fanahy Masina ô, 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 tsofy rivo vaovao Fanahy Masina ô. Yariaba shekarababababa, makarabo shekarababababa shekarabababa. Tsofy rivo vaovao Fanahy Masina ô, tsofy rivo vaovao Fanahy Masina ô. Aoka ianao nanatrika eto, aoka ianao hitarika eto. Velombelomy ny matimaty rehetra, velombelomy ny matimaty rehetra Fanahy Masina ô. Babababababa. Aoka ianao ny hitsangana, aoka ianao Fanahy Masina hitratratra. Fanahy Masina ô, tsofy aho, tsofy rivo vaovao Fanahy Masina ô, tsofy rivo vaovao Fanahy Masina ô, tsofy rivo vaovao Fanahy Masina ô, tsofy rivo vaovao Fanahy Masina ô. Riasakarabababa, orabababababa, tsofy rivo vaovao Fanahy Masina ô, tsofy rivo vaovao Fanahy Masina ô, tsofy rivo vaovao Fanahy Masina ô. Iasakarababa, orabababababa, tsofy rivo vaovao Fanahy Masina ô, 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 tsofy rivo vaovao Fanahy Masina ô. Haleloia, haleloia, haleloia. Mbola hangataka ny Fanahy Masina ihany tsika. La pluie de Saint-Esprit descend ici. Que la pluie de Saint-Esprit, Seigneur Jésus, Jesosy ô, sokafy ny lanitra ka ny ran'orana hirotsaka avy any an-danitra hameno anay, hameno anay, hameno anay. Araraba sekarabababababababa. Oh rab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 a. Tiesakaraba shekarababababa. Que la pluie du Saint-Esprit descend. Que la pluie du Saint-Esprit descend sur nous. Ny ranonorana hirotsaka avy any an-danitra hameno anay. Ny ranonorana hirotsaka avy any an-danitra hameno anay. Ny ranonorana hirotsaka avy any an-danitra hameno anay. Hiasekarabashekarababa, hiarabasekarabababababa, hiasakararararara, ka ho feno ranonorana hirotsaka, hikoriana, hirotsaka aty anatinay ny herinao Fanahy Masina ô. Hangataka ny hosotry ny Fanahy Masina antsika, ny diloilon'ny Fanahy Masina. Hosoro ny diloilonao izay Fanahy Masina ô. Ny diloilonao hameno anay, ny diloilonao omeno anay, ny diloilonao omeno anay, ny diloilonao omeno anay, ny diloilonao omeno anay, ilay diloilonao Fanahy Masina ô, ilay diloilonao Fanahy Masina. Hariaba sekarababa, ny diloilonao Fanahy Masina ô, ny diloilonao omeno ahy, ny diloilonao Fanahy Masina. Meraraba sekarababa, marararararararabo sekarababa. Yarararararabo shirarararabo. Oh, yabo shirararararabo shararara. Ny diloilon'ny Fanahy Masina mino anay. Ny diloilon'ny Fanahy Masina hirotsaka eto. Ny diloilon'ny Fanahy Masina hirotsaka eto. Ny diloilon'ny Fanahy Masina hanosotra anay. Ilay menaka ny Fanahy Masina. Ilay menaka ny Fanahy Masina hanosotra, hanosotra ny vatako, hanosotra ny tenako. Ny diloilonao Fanahy Masina, ny diloilonao Fanahy Masina, ny diloilonao Fanahy Masina, hameno ahy, hameno ahy, hameno ahy. Haleloia, haleloia, haleloia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika ry havana, androaka tsika, androaka tsika ny devoly, ny accident. Satria raha za nivavaka teo an, nivavaka teo za na sahala ni-attaque ihany le izy nefa le monde des ténèbres mi-attaque nefa kosa misy révélation omen'ny Tompo ao anatin'le izy. Mahita. Mahita za mandeha tôbila, mahita za mandeha tôbila de le lalana sarosarotra, le lalana sarosarotra, tsiakaraba shekarabababa sarababa, le lalana sarosarotra. De avy eo zany teny mamako hoe tsy haiko mi-conduire an'ity fa aiza anao? De rehefa avy eo zany mamako nasaiko ni-conduire an'le voiture fa le lalana miotakotaka, de tampotampoka eo tsy hitako hoe nakaiza. Ka ao anatin'izay tsika, haleloia, androka atsika andravarava ny esprit ny accident, ny fanahy mitondra accident, ny fanahy mitondra ny accident rehetra. Alléluia. Kariabose karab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 a. Herabase karababababa sarararararararara. Esprit d'accident rehetra ho foanantsika. Ny accident tsy voatery amin'ny tôbily, tsy voatery amin'ny tôbily. Mety any am-piasana misy préparation efa ataon'ny satana hanomana accident, hanao hanomana problème. Mety hisy koa accident mety hoe amin'ny ankohonantsika. Zany rehetra zany programme satana, programme satana zany rehetra zany, ka ho foanantsika, ho foanantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Programme rehetra efa omanin'izy ireo, programme rehetra omanin'izy ireo, programme omanin'izy ireo de efa foanantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Alléluia. Efa feno ny hery tsika teo, efa feno hery ny Fanahy Masina. Koa amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny asan'ny devoly, ny accident rehetra. Hiaraba shekarabababababa. Devoly ny accident rehetra foanantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Tsy manan-kery ny asanao satana, tsy manan-kery ny firongan'entanao rehetra satana. Ny problème ny accident rehetra ataonao, ny problème ny accident izay omaninao na amin'ny fiara, na amin'ny fiainanay io, na amin'ny asanay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, rava, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava potika amin'ny anaran'i Jesosy, rava potika amin'ny anaran'i Jesosy, potika amin'ny anaran'i Jesosy, tsisy ambina, tsisy manan-kery. Izay accident omaninareo any amin'ny ténèbres, izay accident omaninareo any amin'ny fiara, izay accident omaninareo amin'ny ankohonako, amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Yariaba shekarabababa. Herababababa sararararara. Vako amin'ny anaran'i Jesosy ny accident rehetra omaninareo, ny accident rehetra omaninareo, efa tsisy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy, tsisy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny herin'ny Fanahy Masina, ravako amin'ny herin'ny Fanahy Masina, ravako amin'ny herin'ny Fanahy Masina ny accident rehetra, rava, rava, potika, potika amin'ny anaran'i Jesosy, potika amin'ny anaran'i Jesosy, potika ny accident rehetra omaninareo, tsisy ambinina, ravarava, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy. Tiariava shekarababababa, horabababababababa shararararara, horababababa shararararara. Haleloia, haleloia. Nandroaka ihany tsika ny devoly ny fahafatesana ihany koa, satria raha nivavaka teo koa za, raha nivavaka teo za de mahita olona maromaro tsy haiko mifandimby maty, fa tsy de azoko ny révélation-n'io, fa ny anankiray azoko na ny anaran'le olona. Na ny anaran'le olona voatonona ao fa tsy fantatro hoe tsy fantatro hoe ny anarany azoko fa tsy haiko le olona, tsy fantatro, voatonona mihitsy ny anarany de asainy miomana, tena henoko mihitsy miteny le feo hoe ampiomano, ampiomano izy, teneno izy, tsy haiko na ny Tompo mi-reveler. Fa le teo le teo aloha nisy fahafatesana hitako henoko zany hoe hitako zany zany misy faty intelo mifanesy, ka ho ravatsika ny fanahin'ny fahafatesana, misy ny fanahin'ny fahafatesana avy amin'ny satana, programan'ny satana, mety amin'ny ankohonantsika, mety manodidina antsika, ho ravaravatsika amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Fa le ray fahaefatra tsy haiko na fampiomanan'ny Tompo an'le olona fa ny anarany tononiny hoe Ary, Ary. Fa tsy haiko hoe iza le hary. De asainy miteny, miteny hoe teneno le olona hiomana. Ka tsy fantatro zany hoe iza le hary, za tsy mahalala. Haleloia. Ka zay zavatra zay zany ho ravahantsika amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Fa misy fotsiny tadidiko eto tany amin'ny tany amin'ny fahazazako, tany amin'ny toerana misy anay, misy anarana hary na zazakely zay namanay tamin'izay fotoana izay. Fa tsy fantatro hoe ino ve tenenin'ny Tompo. Fa za nefa tsy mana contact, tsy mana n'inon'inona amin'le olona intsony, tsy manana fifandraisana amin'le olona hatramin'izao fa tsy fantatro intsony hoe aiza. Ka na dia izany ary na tsy eto ary izy, na tsy fantatsika ary izy an, dia Jesosy hiasa, Jesosy hivavaka ho azy tsika, hivavaka tsika, aleloia, ary ny esprit ny fahafatesana rehetra, ny fanahy fahafatesana rehetra ho sakanantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta, na ho amin'ny tenantsika, na ho amin'ny ankohonantsika, na amin'ny manodidina antsika, aleloia. Jesosy malala ô, Jesosy malala ô, Ianao ilay mi-reveler, ary izay reveler dia condamné izy Ianao, Jesosy malala ô, ka izay rehetra programan'i Satana no any Jesosy manomana fahafatesana, manomana cercueil, manomana ny vatapaty amin'ny anaran'i Jesosy, ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta, tsy manan-kery ny programanareo rehetra, tsy manan-kery ny planareo rehetra, ny taratasy omaninareo, ny cercueil omaninareo, rava, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, rava, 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 rava ny asanao Satana, rava forongana entsanao rehetra Satana, tsy ambinina, tsy manan-kery, rava torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ny fanahy fahafatesana rehetra, tsy ambinina amin'ny ankohonako, tsy ambinina amiko, amin'ny anaran'i Jesosy, rava, rava ny herinao satana, rava firongan'entsanao, zay rehetra omaninareo any amin'ny ténèbres, zay rehetra préparation ataonareo any, tsisy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta, ravako amin'ny herin'ny afon'ny Fanahy Masina, ravako amin'ny herin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta, ravana, torana, torana, rava, tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy. Kerabaseka rababa, horabaseka rabasheka rababa, mararararabo shararararabo. Haleloia. Rava ny programanareo rehetra, na vatapaty io, na taratasy omaninareo, dorana amin'ny afo ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afo ny Fanahy Masina. Zebasheka rabababa, tsy ambinina amin'ny ankohonako. Rava, Rava ny herinareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny serika rehetra omaninareo, rava amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Hesa karabase karababa marararararabos Haleloia, haleloia, haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy manambady, ny fanahy manambady izay manafoka, manafoka io. Manafoka antsika raha vao miekena ara-panahy dia efa manafoka izy e. Varimbariana antsika dia efa manafoka izy zay. Aleloia. Ka aoka antsika hitsangana foana. Haravahantsika satria esprit avy any amin'ny fanahin'ny zazavavindrano avy any anaty rano. Tena romotra izy ireo amin'izao andro farany izao. Romotra ny devoly amin'izao vaninandro farany izao. Itsika ihany koa mitsangana. Haleloia. Haleloia. Za dia tena tafihina izy ireo amin'ny torimasom-panahy, fa za kosa tsy maintsy mitsangana inona ataon'ny zareo, na avy mahavita adiny iray, na avy mahavita adiny roa, mitsangana mivavaka. Haleloia. Tafihina izy ireo mihitsy tsy hivavaka. Haleloia. Ka ho ravaravatsika amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo, ary ho tenenitsika divorce aminareo, tsy hitafitafianareo intsony, tsy anareo intsony aho fa an'i Jesosy. Tonono amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia, Jesosy malala ô. Ilay Jesosy any amin'ny avo indrindra. Ilay Jesosy mampandresy anay. Raisinay ny hery, ny fahefana izay efa nomenao anay Jesosy. Fa Ianao izao famantarana izao nanaraka izay mino. Handroaka demony amin'ny anarako izy. Hiteny amin'ny fiteny izay mbola tsy hainy. Araba sheka arabababababababa. Ny fanahy zazavavindrano maka endrika fanahy manambady amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Dorako amin'ny rà Jesosy, dorako amin'ny rà Jesosy, dorako amin'ny rà Jesosy. Ny fanahy manambady maka endrika olona rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ampinina, rava, tsy manambady ianareo. Ento firongana entanareo, ento firongana entanareo, ento ny firongana entanareo. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Rava, rava, rava ny herinareo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Je divorce avec toi, je divorce avec toi. Tsy manambady ianao. Za dia fofombady an'i Jesosy. Za dia tempolin'ny Fanahy Masina. Masina, tsisy ambinina, semence rehetra afafinao rava, rava, semence afafinao rehetra rava, semence afafinao rehetra rava, Turarabo shakarabara. Horaba shekaraba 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 shekaraba. Heraba shekararararara. Torana amin'ny ràn'i Jesosy. Yaraba shekaraba. Je sépare avec toi. Je sépare avec toi. Alléluia. Sors dans ma vie. Sors dans mon âme. Sors dans mon esprit. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny fanahiko. Miala amin'ny fanahiko. Miala amin'ny vatako. Miala amin'ny anaran'i Jesosy tsy manan-kery. Rava, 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 torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy. Diariabasekarabasekakaraba. Haleloia. Saotra Jesosy. Haleloia. Haleloia. Androaka antsika ny fanahin'ny sorcier, fanahy mifampisaviana rehetra, fanahin'ny sampy rehetra mitondra sampy, mahatonga antsika hanompo Andriamanitra tsy izy. Indraindray tsy tompon'ny tenantsika tsika. Indraindray ireny no ataontsika voalohany mihoatra an'i Jesosy. Haleloia. Misy zavatra ataontsika mihoatra an'i Jesosy dia efa sampintsika ireny. Ireny dia efa plan ataon'izy ireo. Ny fanahy, ny fanahy mifamosaviana, ny fanahy ny fanahin'ny marabou mpiasa ombiasa azafady, fanahy ombiasa esprit avy amin'ny ombiasa dia ataony ireny an. Amin'izay ilay olona manodidina anazy mety tsy fantatrin'ilay olona akory, tsy fantatsika akory hoe avy aiza fa izy efa efa mijery ny fiainan'olona dia manafika izy ireo an, dia ny tafika ataon'izy ireo tsy hoe hitantsika maso, tsy hoe hitantsika maso hoe ity izy fa avy any hanafika ahy, fa amin'ny alalan'ny avotement, amin'ny alalan'ny famosaviana, ny famosaviana dia miendrika maro samihafa, ao ny manosavy manampoizina amin'ny sakafo dia maty eo no eo, ao ny famosaviana spirituellement, famosaviana ny fanahinao, ny fanahinao no envoûter-n'izy ireo an, tsy hanana hery, tsy hanana fifandraisana amin'i Jesosy intsony ianao an, dia tena jamba ny masom-panahinao an, ka tsy hahita intsony ny zava-miafina, isaorantsika ny Tompo matoa tsika reveleny. Dikan'izay hitsanganantsika teny an-josy, hitsangana hiady. Izao dia nosorako amin'ny Tompo, matoa Jesosy manoro, matoa Jesosy manoro le zavatra hoe ohatr'izany, dia misaora an'i Jesosy ianao satria afaka hitsangananao hiady, satria izay zavatra tsapako ihany koa hoe tsy nitombina ahy dia délivrance, manao délivrance, haleloia, ny combat spirituel. Io ny antsoan'ny Tompo ahy koa io. Marina fa ny kristianina rehetra dia atao hanao délivrance, hanao un combat. Fa fa kosa mila mitandrina, mila mitandrina satria raha tsy mandeha amin'ny fahamasinana sy fatahorana ny Tompo ianao dia ianao no haringan'ny devoly, ianao no vonoiny rehefa avy eo, ianao no tafihiny, potehiny rehefa avy eo. Haleloia. Ka. Ao anatin'izay izany hoe isaorantsika ny Tompo, mi-reveler-ntsika ny zava-miafina Izy. Mi-reveler-ntsika be dia be zava-miafina, mampahafantatra antsika be dia be ny zava-miafina. Aleloia, misaotra ny Tompo tsika. Izany rehetra rehetra combat iny zao fanahy fahafatesana, fanahin'ny fanahina ny delivre ny mba hi-delivrer-n'i Jesosy antsika an'izay an, fanahy fahafatesana, dia ny fanahin'ny accident, esprit de accident, ao ihany koa ny fanahin'ny manambady an, hitako daholo io zao zao matory io zao mivavaka fa tsy haiko hoe taiza matory aho de ohatr'izay de hitako le izy, de rehefa avy eo ihany koa ny fanahin'ny famosaviana, dia zay no lazaiko hoe tsy voatery hanosavy antsika ka hamono dia vatantsika maty, fa amin'ny ara-panahy ny vonoiny, ny vonoiny tsikelikely, amin'ny alalan'ny ohatra hoe sakafo, amin'ny alalan'ny ohatra hoe fitafy, reny zavatra madinidinika heverintsika fa tsisy ifandraisany hoe tsisy hoe heverintsika zany hoe tsisy tsisy tsy mampanota antsika ty fa ireny no idirany, miditra ihany koa izy amin'ny alalan'ny toetra, rehefa avy eo tsika mandroaka an'izay ny fanahy mitondra toetra fahatezerana, mitondra antsika ho kivikivy, mahatonga antsika torimasom-panahy reny rehetra reny tafika ataon'izy ireo na dia lavitra izy ireo. Itsika tsy mahalala iza io fa ny Tompo anefa mahita, Tompo anefa mahita. Nisy fotoana tamin'ny groupe-nay teo aloha tamin'izay fotoana izay, tamin'ny groupe-nay teo aloha teo amin'izay fotoana izay an, Mpatsiahy Fanahy Masina dia nivavaka niaraka izay rehefa nivavaka niaraka tao, rehefa nivavaka niaraka zay dia ny zavatra tsapa zany an. Manonofy le rahavavy, nanonofy le rahavavy aho. Dia mahita olona manisy zavatra ao ambanin'ny tany eo amin'ilay tokotaniny, misy zavatra hadiny dia ao ambanin'ilay tany misy fanafody. Dia nentinay am-bavaka, io zany nofy azo nasehon'ny Tompo azy, nentinay am-bavaka natao délivrance, natao délivrance le tokotaniny any Madagascar, izy aty ivelany, dia natao ny délivrance, natao délivrance, izay le fiasan'ny Tompo, rehefa natao ny délivrance le zanany, zanaky ny, zanaky ny anadahiny sa zanaky ny rahavaviny nanonofy, nampanofisin'ny Tompo, rehefa nampanofisin'ny Tompo izy de hitany. Hitany le olona izay tia nanonofy an, hitantsika ny fiasan'ny Tompo, olona tsy nampoizina ihany naneho an'ny Tompo an'ilay izy, hitany le olona ary fantatra le olona nanao an'ilay fanafody, he! Lehibe io Jesosintsika io, lehibe Andriamanitrantsika io, lehibe io Jesosintsika io, aleloia, aoka tsika hatahotra an'i Jesosy ry havana malala, tena hatahotra hangovitra Azy, fa tena mahita faveur eo anatrehany. Fa hitan'izao tsy olona lavitra, tsy olona lavitra ny fahavalontsika, tsy lavitra ny fahavalontsika ry havana. Olona eo any manodidina ankohonany ihany, manao an'ilay fanafody eo ambany tany eo amin'ilay trano, le trano misy azy. Dia misy problème foana eo amin'ilay tokotany. Niasanay, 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 natao ny délivrance an'i Jesosy moa miasa, an'i Jesosy miasa, fa be dia be ny zavatra rev ino nofy azony rehefa avy eo, haleloia, mahafinaritra ny Tompo, ka androaka antsika ny fanahy ny famosaviana rehetra, raha ohatra ka misy zavatra hoe atoron'ny Tompo anao, angataho amin'ny Tompo. Angataho aminy fa ho reveleny izany, ambarany anao izany. Amen. Androaka antsika amin'izao fotoana izao ny fanahin'ny famosaviana rehetra, ny avoty famosaviana izay ataon'izy ireo na amin'ny sakafo na amin'ny fitaratra. He. Niniana io. Eh. Ny ran'i Jesosy eo, ny ran'i Jesosy mahery, ny afon'ny Fanahy Masina mahery. Ary mitandrina antsika amin'izay rehetra raisintsika, amin'izay zavatra jerentsika, fa na ireny fotsiny contrôler-n'izy ireo dia efa miditra izy mi-envoûter antsika, mamono ny fanahintsika. Ny avoty-mamo dia famisaviana, famisaviana. Hum. Nisy fotoana raha natory aho, nisy olona niaraka namako zany, hay le izy tsy eken'i Jesosy hoe mihinana sakafo avy aminy. Za tsy fantatro, tsy fantatro izy na mpamosavy, tsy fantatro izy na inona, za tsy mi-condamner, tsy mi-condamner olona aho, ary tiako na iza n'iza na iza n'iza manafika anah tiako, na iza n'iza mankahala ahy, za tsy manana fo ratsy satria mandainga antsika raha mivavaka. Mandainga antsika raha miteny hoe manompo an'i Jesosy nefa manana alahelo amin'olona. Inona no anampoko an'i Jesosy raha za manana alahelo amin'olona? Sambatra izay madio am-po fa izy nahita an'Andriamanitra. Tsy hahita an'i Jesosy mihitsy ka raha maloto fo. Za tsy fantatro hoe inona ny zavatra ataony fa za zany matoritory, za akory tsy matory anefa fa fahitana izy nosokafin'i Jesosy masom-panahiko. Io sakafo io tsy za nahandro anazy. Fa jereko za matory eo misy misy saka, saka manokatra an'le vilany, trano mikatona, misokatra mipetraka ny masoko jereko tsisy n'inona e, natory indray mandeha de mbola hitako foana le saka miodikodina eo am'le sakafo. Le saka io tsy saka fa le mpamosavy mihitsy, tsy haiko tsy haiko mihitsy hoe misy inona le anatin'le sakafo. Hitantsika am'zay zany hoe Jesosy mi-reveler ny zavatra tsy haintsika fa mampiomana, mampitandrina, mampitandrina dieny mialoha izy. Ka n'iza n'iza mpamosavy manodidina anao, n'iza n'iza mpamosavy manodidina anao satria tsika gasy de ataontsika hoe ny mpamosavy, indraindray moa tsika reny mpamosavy reny natahorantsika tamin'izany, tamin'ny fahazazana de tena natahotra, natahotra mpamosavy. Indray mandeha tratran'izany mihitsy tena hoe tsy mahetsika nefa zay anaty trano fa tena mandihy izy eo amin'ny eo amin'le tafon-trano mandihy ry havana. Tsika mbola tamin'ny fahazazana zany fa tsika am'zao efa feno ny hery sy ny fahefana, tsika am'zao efa feno ny heriny sy ny fahefana. Haleloia! Tamin'izany fotoana izay dia heno hoe ah torana inona ity, inona le le zavatra nitorana azy dia tsy afa-hetsiko ny ny mpamosavy lainga, lainga ry satana, torana inona ity? Voanjobory, lainga. Ny ran'i Jesosy natoraka antsika azy, ny afon'ny Fanahy Masina natoraka antsika azy, mangovitra izy, tsy afaka mihetsika izy, aleloia, satria hery, afo, haraba shekarababa, mandoro ny afon'ny Fanahy Masina, mandoro ny afon'ny ran'i Jesosy. Koa ankehitriny, aleloia, sandratra antsika ny feontsika, handoro antsika, handoro antsika ny asa maty ny. Fanahy mpamosavy rehetra, haleloia, fanahy mpamosavy rehetra izay manafoka, izay manafoka ny ankohonako, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, programanareo, ny asa matinareo rehetra, ny avotement, ny famosaviana, na amin'ny alalan'ny sakafo, na amin'ny alalan'ny rano, na amin'ny alalan'ny fitafy, na amin'ny alalan'ny télé, amin'ny anaran'i Jesosy, ravana, dorana amin'ny ran'i Jesosy, na aiza na aiza idiranao, na amin'ny fitaratra, tsy hananao fahefana, rava, rava. Dorana amin'ny afo ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afo ny Fanahy Masina, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, na aiza na aiza ianareo, haleloia, ka ny ran'i Jesosy mandoro ary manafoana ny avotomanareo, ny famosaviana ataonareo spirituellement, rava, rava, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Rava ny asanao rehetra, rava firongaretanao rehetra, fanahy famisaviana, fanahy no miasa rehetra, izay mampiasa votima, izay mampiasa famisaviana amin'ny alalan'ny fitaratra, amin'ny alalan'ny fanjaitra amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manan-kery amiko, tsy manan-kery amin'ny ankohonako, tsy manan-kery amin'ny zanako, rava ny asanareo, rava ny firongan'entanareo, haleloia, ento any an-davaky ny anjara toeranareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy raha tsy mibebaka anareo, ny ran'i Jesosy mandoro anareo, ny ran'i Jesosy mandoro anareo, kesakaraba shekaraba. Herabasekarararara. Haleloia. Ny avion rehetra entin'izy ireo satria izy ireo mitondra avion. Izay mahatonga antsika hoe ah mpamosavy manidina amin'ny kofafa. Tamin'izao fotoana izao tsika tsy nahalala, tsy nahafantatra tsika. Mandeha kofafa izy ireo dia mandeha. Misy ny mampiasa kifafa, misy ny mampiasa tapis. Arakaraka ny zavatra azony izany no andehanany, anidinany. Ho ravahantsika amin'ny ran'i Jesosy izany. Na izy any Afrika, na izy aiza na aiza, na Canada na aiza na aiza. Dia tonga izy manidina, manafoka, manao réunion izy ireo, fivoriana, mivory izy ireo. Misy tsika tsy mahalala an'izany ary misy ny kristiana tsy mahalala an'izany. Hoe miady tsika amin'ny mpamosavy. Misy kristiana tsy mahalala an'izany hoe miady tsika amin'ny ombiasy. Misy ny teny, misy ny teny hoe ny vazaha ve hoy izy misy an'ireny mpamosavy manahaka antsika Madagasikara any koa e! Za taloha koa aloha tsy manome tsiny aho fa za teo taloha koa ohatr'izany heveriko hoe vazaha tsy any tsisy fahotana ny vazaha. Ireny no tena milalao azy, maro amin'izy ireny na tsy fantatsika, tsy mi-condamner, tsy hoe mitsara fa ny tiako tenenina hoe mba ahafantarantsika hoe tsy ny gasy ihany fa maneran-tany ny olona ampiasain'i satana satria jamba izy, ny fahajambany, ny tsy fahalalany. Ampiasain'i satana ho'a ireny ary ireo tena, ny ankamaroan'izy ireo hitantsika an-dalana io misy efa mana-maso telo, fa izy ireo efa misokatra ny masom-panahin'izy ireo mahita satria maro amin'izy ireo te hanan-karena, te hanam-bola, dia miditra amin'ny franc-maçonnerie, illuminati, occultisme. Maro amin'izy ireo mampiasa miditra amin'ireny, tsy ka ny fidina ny hoe ah hanao mpamosavy sy ny sisa satria hitantsika any raha vao tratra an'izao tena vonoina tena atao hoe fafam-baraka zareo fafam-baraka, miafina, fa ny aty tsy miafina mihitsy, tsy miafina. Ka ny nahagaga anah nefa tokony hampahalalantsika mpanompon'Andriamanitra mihitsy izany, tokony hampahalalantsika, hampahafantarintsika. Ny asany agent de diable agent de diable reny, mpanompon'i satana ampiasainy mandehandeha olombelona fa tsy izy, tsy le olona, tsy tsika tsy miady amle olona, tsy miady amin'ny olona tsika satria tsika Paoly dia niteny hoe tsy miady amin'ny nofo aman-dra tsika fa le fanahy ao anatiny, lay devoly miditra ao anatiny, be dia be io hitantsika olombelona io, ny ankamaroany angamba. De le fanahy ratsy no miditra miasa, misy ny inconscient. Misy ny tsy mahalala satria izy tsy nandray an'i Jesosy dia tsy izy no ao anatiny fa le fanahy na fanahy zazavavindrano izy na fanahy de serpent izy na fanahy miditra amin'ny alalan'ny ny efa nisy angamba fijoro vavolombelona nataoko tao amin'ny le non le nofy nasehon'ny Tompo anahy hitako le olona bibilava izy a. Miditra ao amin'ny fiangonana izy lasa vehivavy. Misy crocodile ny anankiray iny sa inona ny anankiray iny dia miditra ao am-piangonana izy lasa lehilahy. Nefa ny tanjon'izy ireo hiditra amin'ny fiangonana hanapotika fiangonana, hanapotika fiangonana. Izay mahatonga ny fiangonana misy misy adiady foana, misy korontana foana. Ka rehefa miditra izay tsy miditra tsy manatrika ao ny Fanahy Masina. Miala ny Fanahy Masina. Aoka antsika ho conscient zany, hahafantatra hoe ny esprit, ny fanahy izay miady amintsika satria tsika tsy miady amin'ny fomba fa miady amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Fanahy ratsy no iadivantsika. Ka ny ankamaroan'izy ireo dia izay no ampiasain'i Satana. Ary misokatra ny masom-panahin'izy ireo mahita, mahalala ianao hoe kristiana marina ty. Tsy kristiana ty. Ty ny etoile ty ny angalariko. Etoile ty. De tsika tsy mahalala. Ny hariva izy mi-envouter anao. Ny hariva izy manao manao zavatra tena hoe manafoka anao ianao tsy mahalala, ianao tsy mahafantatra. Zay ny ambenantsika mandrakariva. Jesosy dia niteny hoe miambena mandrakariva, mivavaha mandrakariva mba tsy hidiranareo amin'ny fakam-panahy. Manan-kery ihany izy ny fanahy fa ny nofo izy tsy afaka manao, tsy zay koa tsy zay izy, ny nofo tsy afaka manao hoe raha vao tsika mivavaka ny nofontsika io maty, ny nofontsika io mangina, ny nofontsika io mietry, raha vao tsika tsy mivavaka na na andro iray fotsiny tonga de misy le le nofonao tonga de manao ny tsy fanao ianao, tonga de tezitra, na zavatra kely tonga de mahatezitra anao. Fa le mampietra an'io fanahintsika io, mamono an'io fanahintsika io dia ny vavaka, vavaka. Mety reraka anao indraindray fa miadia, miadia. Mifohaza, matoria aloha dia avy eo mifohaza. Raha ny alina tokony tsy hatory mihitsy tsika ny alina. Raha tena combattant-n'i Jesosy ianao, raha miaramilan'i Jesosy ianao. Ka izao fotoana izao izay rehetra ampiasain'izy ireo. ny avion rehetra ampiasain'izy ireo. Aleloia! Hodorantsika amin'ny ràn'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Jesosy malala ô, ny rànao mandoro ny asan'ny fanahy ny famosaviana rehetra, ny rànao mandoro ny avion rehetra ampiasain'izy ireo. Na inona ny avion no entiny manidina hanafoka anay, handeha amin'ny toerana misy anay, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, dorana amin'ny ràn'i Jesosy. Dorana amin'ny ràn'i Jesosy, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy mandoro ny avion rehetra, ny avion rehetra izay ampiasainareo, ny ràn'i Jesosy mandoro, ny ràn'i Jesosy mandoro, ny ràn'i Jesosy mandoro, mandoro mandrava, mandoro mandrava ny asanao, firongan'entanareo rehetra, tsisy ambinina rava, kesaka rababa. He rabaseka rabababa rabaseka rabababa ka raha manidina hanafika anay amin'ny alalan'ny avion ampiasain'izy ireo spirituellement ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo ary mi-paralyser anareo, tsy afaka manidina ianareo, tsy afaka manao n'inona ianareo, rabaseka rababababa raha hieritreritra hiala amin'ny vatany ao anatin'ny fanahiny raha matory izy, ny fanahiny hi-coller amin'ny vatana ka tsy afaka mihetsika amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. He sakarabassekarabassekarababa. He rabababababababa. Korabassekarabababababa shadarararara. Ny réunion rehetra, ny programme rehetra omaninareo. Haleloia. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Indraindray an, misy koa tsy fantatsika satria izaho tamin'ny tsy fahalalako aloha dia izany satria izaho tsy nahafantatra. E, neveriko hoe ny mpamosavy, ny vatany iny mandeha mivoaka. Tsy nofony ity mihitsy no mandeha, fa le fanahiny, matory izy ny vatany eo, zay no tsy ahalalantsika azy, ny fanahiny miala tao, ny fanahiny miala tao anatin'ny vatany. Ny monde des ténèbres, izay rehetra ampiasain'i satana dia tsy ny vatany mihitsy, tsy ny nofony mihitsy no mandeha. Na ohatra izy izao andeha hanafika olona na atoandro, afaka mandeha matory izy amin'ny chambre dia ny fanahiny miala. Kristiana tsy mahazo manao an'izany. Tsika kristiana tsy manao an'izany, non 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 non. Ny kristiana ny Fanahy Masina no ao anatiny miasa ary ny Fanahy Masina no mi-reveler azy. Haleloia! Zay mahalehibe ny Andriamanitra antsika. Ny Fanahy Masina no miasa ao anatintsika, mampahalala antsika, mampahafantatra antsika. Haleloia! Izy ilay mpananatra, Izy ilay mampahatsiahy ny zavatra rehetra, Izy no mampahalala ny zava-miafina rehetra. Haleloia! Ka aoka antsika tsy hatahotra an'izy ireo na dia tsy hitantsika maso, na dia tsika tsy hitantsika maso. Nisy pasitera anankiray, dia pasitera matory eo. Dia isaky hivavaka izy satria nivavaka ry havana, aha, atahoran'izy ireo. Afo, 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 afo. Izy ireo anie mivavaka koa e. Mivavaka izy ireo, mi-adorer an'i Satana. Mandohalika amin'i Satana izy ireo. Maka tahaka ilay mpaka tahaka, mitovy an'Andriamanitra izay adorer-ny 24 VR, izay koa ny ataon'izy ireo. Ilay loholona 24 izay mandohalika miantso ny anaran'Andriamanitra masina masina, tahaka an'izay koa Satana. Mipetraka eo amin'ny seza koa izy, fa seza efa mikolefaka, ny seza efa maloto. Ary ilay 24 VR izay nentiny dia ireny anjely nazera niaraka aminy, anjely efa tasy ny akanjony. Jesus. Aoka antsika tsy hatahotra azy. Amen. Andriamanitra antsika lehibe. Niniana ny combat atrehintsika. Niniana ny ady atrehintsika manoloana antsika. Mety eo tsika mandalo ady fa mivoaka mpandresy tsika rehefa avy eo. Satria tsika zanan'i Jesosy. Ary avelan'i Jesosy hitranga koa izany. Hijereny antsika hoe miorina tsara ve tsika. Hijereny antsika hoe tena mifikitra amin'i Jesosy ve tsika. Fa raha tsika tsy mifikitra amin'i Jesosy dia tsy hahatazona. Tsy hatazona fa lasa miverin-dalana. Tsy hatazona fa lasa milalao amin'ny fahotana. Aleloia. Io pasitera io rehefa izy matory eo an-trano zany, matory izy de eh azafady, hivavaka izy an, efa hivavaka izy ny hariva, Tsy tafavavaka mihitsy. Ny fahavalontsika tsy lavitra. Tsy lavitra ny ampiasain'i Satana. Satria tsy maintsy manodidina ihany ny ampiasainy hahamora lavo anao, hahalavo anao. Fa raha antsika manana ny esprit de discernement, fanahy mamantatra, fanahy mahalala, fanahy manavaka. Dia tsy ho tratrin'izany hein! Tsy ho tratrin'ny fandriky ny satana satria izy ilay fetsy, mamandrika, miala ny eo miditra ny avy eo, miala ny iray miditra ny anankiray. Tsy vita izany io mandra-pialantsika ety ambony tany. Haleloia! Soyez combattants. Ka ho miaramila mahery an'i Jesosy zasy ianao. Rehefa nivavaka io pasitera io. Efa nivavaka izy. Tsy tafavavaka fa maninona ary aho tsy tafavavaka mihitsy Jesosy. Inona ary nahazo ahy Jesosy? Reveleo amiko Jesosy. Reveleo amiko iza no manafoka ahy, iza no, izany mihitsy mila ataontsika. Tena mila miteny tsika, mila miteny an'i Jesosy, iza ary io manafoka ahy io? Iza ary io mi-combattant ahy rehefa zaho mivavaka na zaho mifady hanina tsy mahavita? Iza ary io? Ambarao ahy Jesosy. Fa rehefa tsika mitolona amin'i Jesosy, asehon'i Jesosy antsika aza. Zay nazavako antsika teo, le rahavavy anakiray nitolona amin'i Jesosy satria hitany misy olona manisy zavatra fanafody ao ambanin'le tokotany misy azy. Fa norevelen'i Jesosy any amin'ny zanaky ny anadahiny. Shikarababashararara. Ka mety ambarany anao koa ny olona izay mahatonga anao tsy mahavita mifady hanina, ny olona izay mahatonga anao ny ny devoly izay miady aminao na olona ihany. Olona ihany, mety olona ihany fa miasatra ampiasainy izany hoe mpamosavy, ombiasa, tahaka an'izay. Angataho amin'i Jesosy fa ho reveleny aminao. Fa maninona aho Jesosy no tsy manana relation aminao? Maninona aho Jesosy tsy rehefa hivavaka tsy tafavavaka? Maninona aho Jesosy mangataka aminao tsy mahazo valim-bavaka? Anontanio an'i Jesosy. Ambara an'i Jesosy ianao izao ny antony, izao ny antony. Dia mila mibebaka aloha ianao. Mila mitady an'i Jesosy aloha ianao. Haleloia. Iza ny fahavalo nanafika an'io va io pasitera io? Ny vadiny ihany, lay vehivavy kay mpamosavy. Isaky ny hariva, miala amin'ny vatana izy, izy eo, izy eo. Hum. Misy olona ohatr'izany, mila mailo tsika. Matory eo izy fa ny fanahiny miala, dia ny hariva izy mandindy eo amin'ny tafontrano. Mandidy amin'ny tafontrano raha vao za vao tsy tafavavaka ianao, vo isaky mivavaka le pasitera de le malédiction zay le malédiction mivoakan'izy ireo, le teny malédiction mivoakan'izy ireo, mila toherintsika reny, mila toherintsika satria izy ireo zao mihitsy ny ataony, zao ny ataony sady mandihy izy a, raha mbola za ihany tsy tafavavaka ianao, rava ny asanao, tsy ambinina ny vavaka ataonao. Tonony teny teny fanoherana, teny fanozonana le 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 mpanompon'Andriamanitra tsy tafavavaka mihitsy. Ka reny mila foanantsika satria izy ireo mamoaka teny koa. Mamoaka teny izy ireo. Zay tokony ho benintsika foana ny fiainantsika. Ny fiainantsika, ny ny natsika tsy misy na zéro tsika de zay voatahy aho. Voatahy aho. Niniana ataonareo? Za koa de tsy miala amin'i Jesosy. Niniana ataonareo? Jesosy de mamelona ahy, manome hanina ahy, manome vola ahy. Haleloia. Benintsika tahaka an'izay ny fiainantsika. Tahiana ny fiainantsika. Ka niniana zany le malédiction alefan'izy ireo, ny teny rehetra loakin'izy ireo, teny zareo. Haleloia. De foanantsika, toherintsika am'le teny, le teny, le teny fanambinana, le teny fitahiana. Tsy fitahiana vola be no tiako tenenina, fa le fitahiana ny fiainanao mba hahomby mandrakariva amin'ny fanarahanao an'i Jesosy. Ny première fitahiana, bénédiction, dia ny fahatahorana an'i Jesosy, fahatahorana an'i Jesosy. Haleloia. Fa indray mandeha ny revelen'i Jesosy aminy. Haleloia. Zay le Jesosy tsika, tsy maika ny tsy tara. Hum, tsy maika ny tsy tara Jesosy tsika io. Un jour, io olona miady aminao io, io olona manao tsinontsinona anao io. Un jour, Jesosy, Jesosy mihitsy hanoro anao, hampahafantatra anao io olona io. Ka ho menatra izy. An'i Jesosy ny famaliana fa tsy antsika. An'i Jesosy ny famaliana fa tsy antsika. Haleloia. N'inon'inona ataony aminao. N'inon'inona ny ady atrehinao, n'inon'inona io olona manao manao anao tena hoe tena hoe ataony mihitsy tena miady anao mamafy tena hoe fanozonana, tsy fahombiazana amin'ny fiainanao, ndray andro any ianao hasandratry ny Tompo. An'i Jesosy ny manandratra antsika, ndray andro any Jesosy hanandratra anao. Manetre tena foana eo anatrehan'i Jesosy na dia hoe efa reraka ary ianao fa tsy hitanao intsony ny aiza ny lalan-kalehanao. Karabashekarababababababa herabasekarararararara fa indray andro any, indray andro any tsy ampoizinao Jesosy hanokatra ny masom-panahinao. Jesosy hanokatra ny masom-panahinao. Ry hava-malala, matahora an'i Jesosy. Matahora an'i Jesosy. Matahora ny Tompo Andriamanitrao. Tiava an'i Jesosy, ny Tompo Andriamanitrao, amin'ny fonao rehetra, amin'ny herinao rehetra, amin'ny sainao rehetra. Fa ho hitanao ny fanambinany. Io olona miady aminao io. Inona moa ny tombontsoa azontsika raha azontsika izao rehetra izao? Nefa very ny fanahintsika. Very ny fanahintsika. Inona tombontsoa azontsika? Tsisy tombontsoa azontsika ireo zavatra rehetra hitantsika maso ireo. Ny tombontsoa lehibe ho antsika dia tsika manakaiky an'i Jesosy. Ny tombontsoa lehibe azontsika dia tsika hoe manantena fa tena hoe hahita an'i Jesosy, tena hoe mifikitra eo akaikin'i Jesosy. Zay le fanantenana lehibe, fanantenana lehibe handovako ny fiainana mandrakizay. Zay. Nenà dia zay no takiako amin'i Jesosy. Na dia omenao ahy ireo fanomezam-pahasoavanareo Jesosy, na dia omenao ahy izao rehetra izao Jesosy, nenà Jesosy ny hidirako amin'ny lanitra, ny hidirako amin'ny lanitra, satria zay. Rabasekara, ry havana malala. Marobe na mpanompon'Andriamanitra nandroaka demonia tamin'ny anaran'i Jesosy. Nandroaka demonia naminany tamin'ny anaran'i Jesosy. Nefa hoy izy Jesosy tsy fantatro ianareo, tsy haiko nareo. Mialà amiko ianareo hoy Jesosy ry mpanao meloka. Hirabasekaraba. Mampalahelo anie izany. Tomany Jesosy, tomany Jesosy satria mandia ny satana surtout tsika mpanompon'Andriamanitra, tsika manara-dia an'i Jesosy. Mandia satana any amin'ny helo. Raha misy mpanompon'Andriamanitra tafiditra any amin'ny helo, be dia be ny kristiana mpanompon'Andriamanitra tafiditra any amin'ny fahaverezana. Mandia satana, ataony mamay satria tsika nandroaka azy. Tsika miady andro aman'alina, nahoana za hanaiky ho very any amin'ny helo? Za dia niady andro aman'alina. Maneke an'ity nofontsika ty ho maty. Maneke nofontsika ty nataon'olona tsinontsinona. Maneke ny nofontsika io nataon'olona niniana nanaovan'olona antsika tenen'olona ratsy antsika. Maneke fa zava-dehibe ny miandry antsika. Zava-dehibe miandry antsika ao an-danitra ao ny handovantsika ny fiainana mandrakizay. I Paoly dia niteny an'izay. Hum? Niteny an'izay Paoly, fantatsika tsara ny teniny. Mahatsiaro marary ny nofo. Mahatsiaro marary ny nofo. Mahatsiaro marary satria ianao tsy manaraka ny fanaon'izao tontolo izao intsony. Mahatsiaro resy ianao, ny sofinao maloto sy ny sisa, miheno an'ilay teny tsy zaka sy ny sisa, ny fonao maharary. Miareta. Miareta, hoy Jesosy, izay maharitra hatramin'ny farany ihany no vonjena. Maharitra marary, maharitra fanenjehana, maharitra mosary, maharitra tsy fisiana. Haleloia! Maharitra, fa izay maharitra hatramin'ny farany izy no vonjena. Skarabababa sarararara. Mino fa ny Fanahy Masina miteny. Mino fa ny Fanahy Masina miteny amintsika. Haleloia. Fa aiza misy an'i Paoly amin'izao fotoana izao? Aiza misy azy? Ireo mpianatra ireo, nandalo naharary daholo ireo. Hoy tsika tamin'ny andron'ny mpianatra any, tsika izao ny mpianatra an'i Jesosy ankehitriny ihany koa, tsika izao. Ry Petera, falifaly rehefa avy nokapohina. Ho voninahitry ny Jesosy ilay fahafaham-baraka izay azontsika. Fahafaham-baraka azontsika io, voninahitry ny Jesosy raha ohatra ka tsika matahotra an'i Jesosy. Raha ohatra ka fitiavanao an'i Jesosy ny ahazoanao fahafaham-baraka, mifalia ianao amin'izany. Sambatra izay enjehina noho ny fahamarinana, fa ny toa azy ny fanjakan'ny lanitra, toa azy ny fanjakan'ny lanitra. Haleloia! N'iza n'iza manesoeso anao, mihomehy anao, hoy ny olona secte, hoy ny olona hoe lasa adala, tsy maninona, mifalia ianao amin'izany, mifalia. Ha! Fa un jour ho fantany ihany, ho fantany ihany, hay marina ihany le izy, hay marina ihany. Hay marina ihany Jesosy ivavahanao dray andro any fantany ihany fantany ihany dray andro any Haleloia satria ny Tompo Andriamanitra tsy mandainga tsy mandainga. Haleloia. Le pasitera tamin'izay fotoana izay rehefa izy nivavaka amin'izay revelen'i Jesosy aminy fa le vadiny kay le mpamosavy. Efa nivavaka amin'izay izy, fantany le izy. Hay izy ny vadiko akaiky ahy ihany. Rehefa nivavaka izy, nomen'i Jesosy hery. Izay ny an'i Jesosy. Efa ianao tena fa kivy satria efa kivy le pasitera. Miditra an-tsehatra Jesosy. Miditra an-tsehatra izy amin'izay fotoana izay. Satria raha vao tsika manao izao, za mbola mahita solution. Za mbola mahita solution, mbola le nofinao no manjaka amizay fotoana zay. Za mbola mahita vahaolana, mbola le nofinao no manjaka amizay fotoana zay. Fa rehefa ianao hoe tsy haiko tsony hoe iza ho aiza, eo Jesosy manokatra lalana, ha, ny ranomasina mena ve tsy nosokafana? Ny ranomasina mena ve tsy nosokafana ho an'ny zanak'Israely? Nisokatra ny ranomasina mena ry hava-malala, nisokatra rarararararabo shararara, oh lehibe Jesosy tsika io, lehibe ny Andriamanitra ivavahantsika io. Harabashekarabababa. Manàna finoana, manàna fanantenana an'i Jesosy. Nisy taona za tsy nanana asa, nisy taona za tsy nanana asa, impiry aho tsy manana asa, impiry aho, hum, misy ny olona fa mi-abandonne, tsy omeko tsiny ihany koa, satria rehefa misy asa tsy ankasitrahan'ny Tompo, tsy mety amin'ny fanahiko, tsy mety amin'ny relation-ko amin'i Jesosy, miala aho, raha hanimba ny fanahiko, miala aho. Hein? Anay ko maty eo ve fanahiko efa miditra ny satana efa handoto na efa hanmono ny fanahiko za mbola hijanona ao tsia raha misy lalana sokafan'i Jesosy andehanako mandeha aho fa Jesosy eo amin'ny olona mandao anao haleloia eo amin'ny olona mandao anao Jesosy manokatra lalana ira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  hosana aleloia. Izao Jesosy hoe tsisy intsony am-pelatanako, efa tsisy vola, efa tsisy inoninona. Jesosy, miteny tsika, mila miteny tsika amin'i Jesosy, mila miteny, izy ny zanako sy ny asan'ny tanako izy adidiko ihany. Raha ohatra tsika mbola mihazakazaka, ah za za tena ary misy asa za, lasa mbola mihazakazaka, avelao Jesosy hanokatra lalanao, avelao Jesosy hanome asa anao. Aleloia, aleloia. Jesosy oa, zaho tsy manana asa, raha afa-baraka eto dia ianao no afa-baraka, fa ianao Jesosy niditra an-tsehatra, dia nisy asa zany nantenaiko ihany koa tamin'izay namako izay zany, isaorako ny Tompo, à Dieu le béni, dia eo zany aho dia iza Jesosy a, fa tonga ny fara-volana. Fa tonga hiditra voalohan'ny volana de tsy tonga tsy henoko mbola tsy nahazo appel ihany hoe ah ho tafiditra ve satria le olona zany efa niteny hoe niteny zany le ramatoa hoe ah miditra anao ampidirina ho hita eo fa raha volana raha misy miala. Jesosy ô zaho ô manantena fa omenao ahy io asa io. Mila miteny tsika Jesosy miditra an-tsehatra. Hein io Jesosy ô tsy maintsy tafiditra ao zaho. Asa hafa. Tsisy fa ohatran'ny hoe tsisy la paix aminazy zany le asa hitako sasany fa io zany hein. Misy ny sasany nanontaniana asa, misy fa tsy mamaly, misy fa tsy miteny hein. Fa Jesosy ny zanany zany tsy avelany. Amen. Za tsy miankina amin'ny vola, za tsy miankina amin'ny asa, fa ny Tompo kosa mahalala ny zavatra izay ilaintsika. Matoa tsika mbola hoe manana hoe misy zavatra ilaintsika dia Jesosy miantoka ny retraretra. Impiry aza zaho teo aloha dia mbola mihazakazaka manao ny heriko rehefa tsisy vola mitady etsy mitady ery. Taty aoriana ry havana tsy mihazakazaka rehefa tsisy sady zéro. Jesosy ô tsy haiko intsony aiza ndray ianao no hiditra an-tsehatra. Fa tena eo Jesosy no miditra an-tsehatra. Zay no tiako hotongavana le hoe je eo amintsika tapi-dalan-kaleha satria raha mbola tsika miezaka, raha mbola tsika miezaka tsy miditra an-tsehatra Jesosy dia izy hoe avelao izy aloha hanao ny ezakany. Fa avelao mihitsy Jesosy hiasa, zay le mamela an'i Jesosy handeha hiasa, hamela an'i Jesosy izy no aloha amin'ny fiainanao. Tsy ianao intsony mihazakazaka fa izy. Tsy hihazakazaka hitady vola satria tsy hihinan-kanina. Satria nofontsika ty manko mamono antsika nofo ty. Hein? Ty nofo ty mamono antsika. Io mahatonga antsika indraindray tsika fadianina tsy tafafadianina satria nahoana? Le nofo te hihinana. Hoy izy Jesosy hoe tsy ny mofo ihany no veloman'olona mazava fa ny teny rehetra aloaky ny vavan'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra dia sakafo ry havana. Mivavaha ange ianao e, manomboka ny hariva jusque marain'andro sady mamaky tenin'Andriamanitra, tsy mahare noana ianao. He rabaseka rababa, tsy mahare noana. Fa manao ahoana ny tapaka foana moa indraindray tsika le miasa. Indraindray le miasa reraka, tsy manome tsiny aho, fa manandrama ianao un jour, un jour ianao zao misakafo mamaky tenin'Andriamanitra fotsiny, misy 2 jours, misy fotoana manao zao 2 jours, fa tena mahatsiaro ianao fifaliana, mahatsiaro ianao fiadanana, oh maniria le zavatry ny lanitra, aoka antsika haniry ny zavatry ny lanitra, haleloia, mahafinaritra. Eo ry havana fa le 5 le 6, Jesosy za matoky anao, matoky anao aho Jesosy fa tafiditra amin'io asa io, zay foana ny teniko, Jesosy za amin'io mivoaka miditra, za tafiditra amin'io asa io, za Jesosy tafiditra amin'io asa io, za Jesosy tafiditra amin'io asa io. Tsy nivavaka ela be akory aho tena hoe hanao zao de fady ana zao fa zay fotsiny niteny fotsiny aho niteny. Le zavatra angatahantsika reo, reo zavatra hitantsika reo le hoe mangataka asa, mangataka vola, mangataka hanina, mangataka, io vetivety mamaly Jesosy. Fa le zavatra ara-panahy satria fantan'ny devoly fa le zavatra ara-panahy andovantsika ny lanitra, io no sakanana, io le sarotra. Tadiavo, tadiavo na dia sarotra. Mameheza tena, manaova discipline ny vatanao. Fa rehefa ianao manomboka manao an'izay dia hitanao ny fahasambarana sy ny fiainana, hitanao ilay fifaliana, fiadanana, ilay vokatry ny fanahy ho hitanao. Fa ireo zavatra itomaniantsika ireo, aza mijanona eo ry havana, aza mijanona amin'io. Manàna hetaheta hahita an'i Jesosy, manàna hetaheta handova ny lanitra, manàna hetaheta hahita ny zavatry ny lanitra. Izay ilay katsaho, katsaho aloha ny fanjakako. Ny fanjakan'i Jesosy dia ny any an-danitra, katsaho aloha ny fanjakako izy sy ny fahamarinako, ilay fahamarinana, ilay fahamarinana. Rehefa avy eo, niantso ilay ramatoa, ny ampitson'iny moa andron'iny ihany izy niantso, mandeha premier, deux, trois, quatre, tonga le cinq, tongava ianao rahampitso fa hiasa, ah, tongava ianao androany fa hiasa. Eh, aleloia, Jesosy. Amen, amen. Tsara ny Tompontsika omena voninahitra. Ary na zavatra kely ohatr'izany mila ijoroantsika vavolombelona ho an'i Jesosy. Tsy hoe zavatra ngeza be ianao vao hijoro vavolombelona. Misy tsy mijoro vavolombelona ho an'i Jesosy. Fa arakaraka ijoroanao vavolombelona ho an'i Jesosy no misy fijoroana vavolombelona foana ny fiainanao. Satria hitany ianao manome voninahitra azy. Nahoana olona ihany no nanome asa tena ah, misaotra anao Jesosy. Nahoana Jesosy tsy nisaora antsika? Nahoana Jesosy tsy ometsika voninahitra? He sakarababa. Ha. Olona ometsika laza, olona najaintsika nefa Andriamanitra izay manome eo tsika mbola tsy mahatsapa ilay fitiavana. Fa Jesosy aloha voalohany indrindra. Haleloia. Olona ataon'ny fitaovana. Fa izy aloha voalohany indrindra isaorantsika. Eo koa tsisy hohanina. Tsisy hanina koa anie za ty Jesosy a! Tsisy andoavako an'izao intsony za ty Jesosy a! Zavatra tsy nampoiziko ry havana. Za zany efa tsy niteny intsony de efa za Jesosy a zay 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 mitranga eo. Tsy ampoiziko avy any misy olona manome vola. Ohatr'izany le hoe ianao tsy tsy miahy Tsy miahy intsony amin'izao fiainana izao. Ka hiverina amin'ilay teny teo aho. Hiverina amin'ny teny teo sy hamaranantsika ny combat izay ataontsika, combat izay antsika, alléluia, ny délivrance izay ataontsika. Ilay mpanompon'Andriamanitra fantatro fa ny fa le vadiny no fahavalony. Nitsangana izy nahazo hery, karababababa, he karabase karabababa. Nitsangana izy nivavaka, nanao Délivrance tao an-trano, nanao délivrance tao an-trano, ianao izay miady amiko izy, hi-coller amin'io fandriana io ianao, tsy afaka mihetsika ianao, izay rehetra tenenin'ny vavantsika io tsika mpanompon'Andriamanitra, tanterahan'ny Tompo io, tanterahan'i Jesosy io, izay no tenenako antsika, mila antsika mandeha amin'ny fahatahorana an'i Jesosy aloha voalohany indrindra, fahendrena voalohany indrindra, raha te hahazo fahendrena avy amin'i Jesosy ianao, Fahatahorana Azy, fahatahorana Azy. Nahoana za niteny fotsiny Jesosy tafiditra amin'io asa io aho, tafiditra amin'io asa io aho. Be dia be fijoro vavolombelona. Raha hijoro vavolombelona eto aho tsy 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 tapitra mandra-parain'ny andro. Satria mahita fitia eo anatrehany tsy mirehareha akory aho. Non non lavitra an'izay Jesosy ny reharehako. Jesosy ny reharehako. Za mietry, za mietry! Ny fijoroana vavolombelona tsy hoe mirehareha. Ahoana moa tsy ijoroako vavolombelona an'i Jesosy? Nahoana no tsy ireharehako Jesosy? Nahoana za tsy tsy hanambara ny hatsaran'i Jesosy? Nahoana no tsy ireharehako olombelona ary omeko sitraka? Zay no mahavoa antsika, sitraka amin'ny olona dia tena hoe reharehantsika tena misaotra fa Jesosy izay mampahalala antsika ny zava-miafina, fa Jesosy manome hanina antsika, Jesosy manome asa antsika, Jesosy mampahafantatra antsika ny zavatry ny lanitra, tsy omentsika voninahitra, tsia, tsia, ameko voninahitra ilay mpanjakan'ny mpanjaka, izay vao olona, Jesosy aloha vao olona, amen, fa rehefa nivavaka io mpanompon'Andriamanitra io, nivavaka io mpanompon'Andriamanitra io, nandroaka devoly io mpanompon'Andriamanitra io, niteny izy hoe ho coller amin'io fandriana io ianao, tsy afaka mihetsika amin'io fandriana io ianao, ianao izay manafika ahy andro aman'alina, he rabashekarababababababa, tsy tafahetsika teo amin'ny fandriana ilay vadiny, tonga dia coller narary. Narary. Ohatran'ny maty mihitsy ary izy e. Maty. Matahora an'i Jesosy. Jesosy tsy azo vazivaziana Andriamanitra antsika. Tsy azo vazivaziana. Na amin'ny kely na amin'ny kely indrindra tsy azo vazivaziana. Za raha vao misy zavatra tafahontana, eh tena Jesosy azafady fa tena nanao an'izao Jesosy raha mifona. Alléluia. Rehefa ianao mitsotra. Fantany hoe tena matahotra anao aho Jesosy, tena zao no ataoko mifona. Mamindra fo izy. Amen. I coller eo amin'ny fandriana le vehivavy tsy nahahetsika, tsy nahahetsika. Ohatran'ny maty ny hiafarany zay, tsy haiko raha nibebaka izy. Mitandrema antsika raha mpanompon'Andriamanitra ry mpanompony, raha tena mpanompon'Andriamanitra ireo mpanompon'ny Tompo, mitandrema antsika tsy hiteniteny foana. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika, ny malédiction rehetra, le teny fanozonana avoakan'izy ireo, hein, hitantsika le le fanoharana le le fijoroam-bela nentiko teo, fa na dia nanozona ary izy ireo nanao teny fanozonana, Jesosy tena hoe tompon-teny farany, ka ny teny fanozonana rehetra rehetra dia averintsika any amin-dry zareo, teny fanozonana rehetra afafin'izy ireo, averintsika any amin'izy ireo, haleloia. Miverina any amin'izy ireo. Na ohatra hoe mandefa torimasom-panahy izy. Teniko anareo hoe za eo miady aho nivavaka, tena miady, tena miady. Aoka antsika hifampivavaka, miady. Haleloia. Ary dia tena manafika le devoly mba tsy ho tafavavaka. Fa izao. Izay rehetra afafin'izy ireo, izay rehetra afafin'izy ireo, miverina amin'izy ireo any ihany. Nisy fotoana koa angamba efa nijoro vavolombelona hoe l'aiguille, fanjaitra, eritrereto fanjaitra io a, atsobotsobotry ry zareo vatako, henoko mihitsy le izy marary le vatako, l'aiguille. Nisy fotoana koa hitako le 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 tarehin'le olona tsy fantatro fa hitako izy manangan-tanana manao tena hoe mi-paralyser ny tongotro, tongotro paralyser-ny. Fa nisy fotoana fotoana tongotro ity nivonto, nisy fotoana tongotro ity misy raha manibitsibitra any anatin'ny tongotro any. Fa hitako ao anatin'ilay nofy aho zany tsy afaka mandeha, sady nivonto mihitsy tongotro tamin'izay. Fa niasako, niasako, satria matoa revelen'i Jesosy dia ho condamné zay, matoa revelen'i Jesosy dia condamné zay, dikan'izay hiasa Jesosy. Matoa nireveleny iny an, nasehony iny an, dia hiasa izy zay. Hitsangananao hivavaka, hitsangananao androahanao azy, andravanao, anilenao. Tsy maraina ianao vao mi-anile azy, fa raha atorony ianao ny alina, mitsangàna mivavaha. Aza miandry rahampitso maraina satria rahampitso maraina ka ianao matory, efa efa programme efa tanteraka zay. Raha ohatra ka tsy ni-anilenao amin'iny hariva iny, za ohatr'izany, raha ohatra ka tsy nitsangana aho ohatra hariva iny, nisy zavatra nasehon'ny Tompo ahy. Rahampitso maraina iny tanteraka. Mitsangàna anileo le izy. Anileo. Be dia be ny témoignage hava-malala. Misy misy zavatra be dia be ampahalalan'ny Tompo. Io vavaka ataontsika tsy foana. Mivavaka ho an'ny ankohonantsika tsika. He, haleloia. Tsy foana, tsy foana. Nisy fotoana zanako zokiko narary efa ho faty, zanako zokiko efa narary ho faty, za tsy nahalala niniana aty aty, tsy nahalala, fa nisy fotoana hitako amin'ny ankohonako misy cercueil, misy cercueil misy vatapaty, fa nivavaka za aty fa za tsy nahay niniana, tsy nahare niniana aloha za tena tsy naheno, ka efa miady aina le zanako zokiko any, za nivavaka aty, za nanao delivrance aty, ny fanahy fahafatesana. Karababababababa shararararara efa sitrana le zaza niteny taty aminazy zareo hoe narary fa saika ho faty ny zanaky ny vola eh, zanako zoko azafady zanako zoko a efa hoe efa natahorana iza no faty misy manao sacrifice atsika misy manao sacrifice tsy fantatsika. Aoka tsika handeha ara-panahy fa tsy handeha ara-nofo. Aoka ny fanahintsika no hisandratra fa tsy ny nofo. Le fanahy mahita ny zava-miafina. Alalantsika ny combat zay iadiantsika. Kerabababababa tamin'io fotoana io nandefa message izy ireo. Ah! Jesosy misaotra anao. Aiza ilay cercueil hitako. Ary nisy mpanompon'Andriamanitra koa tamin'izay hoe misy ohatran'ny misy fahafatesana izy manodidina ny ankohonanao. Nitsangana nivavaka ry havana fa après an'iny nisy fahafatesana fa lavitra zany tsy dia nanakaiky fa azoko nampatsiahy Fanahy Masina hoe saika hoe hanao sacrifice ilay zanak'i zokiko izy ireo. Keradadadadadadada fa olona hafa. Akaiky ihany an! Za tsy hoe manozona fa fantatro fa tsy fanapalan'ny Fanahy Masina anah. Tsy azony. Ty le vavaka ataontsika mahery, mahery raha ohatra ka androny moa hafa ndray zay. Tsy hoe tsika tsy ho faty, tsia. Efa tonga ny androntsika maty tsika, efa programan'ny Tompo maty. Fa raha ohatra ka raha programan'i satana, tsia, non, mitsangàna. Lavo mihitsy, lavo. Matoa atoron'i Jesosy ianao a, le izy tsy tsy fahafatesana avy amin'i Jesosy. Misy ny fahafatesana tsy avy amin'i Jesosy ry havana. Misy fahafatesana tsy avy amin'i Jesosy fa avy amin'i Satana haka antsika, haka ny fanahintsika mba ho entiny any amin'ny toerana hampijaliany. Fa raha ohatra ka avy amin'i Jesosy, efa programanao Jesosy, zay vao miala amin'ity tany ity aho. Tonony mihitsy, teneno mihitsy. Karaba shakarabababa. Horababa sharadadadadadadadada. Amin'izao fotoana izao tsika, ny malédiction rehetra fafin'izy ireo, ny malédiction rehetra fafin'izy ireo, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, ny teny ozona rehetra mafazany ahy sy ny ankohonako, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona fianarana, ravako amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona fianarana, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, karaba shekarababababa, ny ran'i Jesosy mandrava ny ozona rehetra, ny ozona torimasom-panahy fafinareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, aba shekarababababa, ny teny rehetra amin'ny programa, complot rehetra omanareo any amin'ny ténèbres, ravako amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, karaba shekarababa. Horra seka rababababa. Rava, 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 tsisy ambiny. Rava, rava, rava. Haleloia. Fanako amin'ny ran'i Jesosy. Fanako amin'ny ran'i Jesosy. Ny condamnation ataonareo. Ny programme omaninareo. Ny signature omaninareo. Ravako amin'ny ran'i Jesosy. Tonono mihitsy ry havana. Tonono. Ary asandrato ny feonao. Mila olona miaramila zany, olona mafy, olona miteny, tena tononina, ampiasana ny tanana, ampiasana ny tongotra. Karabase karabababa. Horabase karabababa. Herabase karabase rarara. C'est ça la présence du Saint-Esprit. Herin'ny Fanahy Masina eto. Fanahy Masina miteny. Fa izay rehetra ozona rehetra omanin'izy ireo, izay rehetra ozona programan'izy ireo, foanana amin'ny ran'i Jesosy. Car le sang de l'agneau est puissant, le sang de Jésus est puissant, le sang de Jésus, le sang de Jésus, je l'annule tout. Haleloia! Fitahiana, fitahiana tononiko, fitahiana tononiko amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny fiainako, amin'ny hoaviko, amin'ny ankohonako, fitahiana, fitahiana amin'ny fatahorana an'i Jesosy, fandehanana mahitsy amin'i Jesosy. Haleloia! Haleloia! Amen! Amen. Haleloia. Mila antsika ry havana rehefa mandroaka devoly, mitsangana, ampiasaina ny tanana, roahana ny asan'ny maizina rehetra. Haleloia. Ny feo mila mivoaka. Ny feo fa misy devoly tety. Ahoana Jesosy? Iza devoly handositra amin'izany? Tsisy devoly handositra amin'izany. Mila ambony ny feonao, ambony ny feonao handosirany. Henoko mihitsy izy ireo any fa hitsangana anao, hanao intercession, intercesseur any ivelany. Mila sakanana. Hoy ny feon'ny Fanahy Masina henonao, mitsangàna ianao, mivavaha. Matoa torin'i Jesosy hitsangananao hivavaka. Zay le mahatsara ny masom-panahy misokatra, zay mahatsara mahita ny zavatra ara-panahy, toy izay mahita le zavatra ara-nofo nefa ny fanahinao maty. Haleloia! Amin'izao fotoana izao tsika, ny sacrifice ataon'izy ireo, ça fait 2 jours zay, 2 andro lasa zay, nahitako vehivavy anankiray, io vehivavy io tsy fantatro, tsy fantatro io vehivavy io, kanefa kosa Jesosy mahita, Jesosy mahalala, satria takonan'i Jesosy le maso, tsy ahitako ny azy hoe iza. Io vehivavy io maka zaza. Ny zaza alainy vonoiny, ataony anaty frigidaire aloha. Hum. Ny tontolon'ny ara-panahy. Ny tontolo ara-panahy maloto, mamono olona. Nahoana tsika olombelona no manaiky ampiasain'i Satana? Nahoana tsika olombelona manaiky ampiasain'i Satana? Arabashekarababababa. Noho ny vola, noho ny harena. No nananako harena ve? Andeha hanaiky ampiasain'i Satana aho? Manaiky ampiasainy? Andeha hamono zaza? He rabashekarababa, que Dieu le pardonne. Que Dieu te pardonne que tu es. Le ramatoa io maka zaza, de le zaza Ampidirina anaty frizidera velona aloha. Mba eritrereto fa za ny marainan'io naloiloy, naloiloy te handoa. Oh Jesosy ô, mamindrà fo, mamindrà fo, mamindrà fo. Misy ny ohatr'izany. Misy, misy, misy ny mission-ny hamono zaza fotsiny, mission-ny andeha hamono zaza, zay matetika hoe any amin'ny hopitaly le zazakelikely efa maty, izy ireo manao mission reny, ao ihany koa ny manala zaza, iny rà iny zaza lalalala, Seigneur Jésus, oh. Ohohoho. Zay ny asany. Zay ny asany zany hamono zaza. Le zaza henoko mikikiaka ao anatin'ny frigo. Frigo mangatsiaka io apetrahanao zazakely. Hein? Seigneur Jésus. Mikikiaka le zaza anaty frigo. Ny maraina io rehefa nifoha za de nandondo te handona Lulu tsy te hihinan-kanina mihitsy tsy ny Jesosy azy inona iny zavatra iny, inona zavatra hitako teo iny. Rehefa avy eo. Hitako, tsy za nahita zany fa izy hitako, hitako amin'ny fahitana fa nisy namako anankiray teo an, ny namako anankiray zany nisokatra koa ny masom-panahiny, de nahita an'le le le forme an'le viande, hena avarotra, le hena avarotra forme-n'ny zaza. Raha antsika zany mividy ianao de sahalan'ny hena izy hitanao, sahalan'ny hena izy hitanao. Fa izahay amle namako na nisokatra ny masom-panahinay a, nahita an'le zavatra le hena hitantsika le le viande rôtie reny, e rabashe karababababa shararararara, le diable est menteur. Le le viandy ny le viandy ny hena avatry zareo rôtie le masaka avy nendasina reny. Iny hitanay eo an! De hoy izy le namako hoe zazakely io. Ii riararararararararababa shararara. Zazakely io, tsy hitanao zaza, zaza forme-n'ny zaza io. Eh! De avy eo tsapako zany ao anatin'ny nofy hoe misy vehivavy tonga de tsapako le Fanahy Masina zany manazava ao anatin'le nofy hoe le vehivavy io nataony amin'ny frizidera aloha le zazakely le mikikiaka mitomany de maty ao an, de avy eo nataony rôti, nataony rôti, de avy eo navarotra, de avy eo amizay andeha zany aho sahalan'ny hoe le toerana misy an'le vehivavy sahalan'ny atakotakona zany anaty ala anaty trano an, de sahalan'ny ambony an, de andeha zany zahay andeha hijery an'le vehivavy, tsy hitanay intsony izy, tsy hita intsony hoe aiza nalehany, satria fantatrinay fantatra zany le izy hoe avy amin'io vehivavy sahala zay zany fanazavan'ny Fanahy Masina ao anatin'le nofy. Mitandrema antsika amin'ny hena vidintsika, mitandrema io zavatra vidintsika retraretra io. Misy tsika mampiditra zazavavindrano anatin'ny tranontsika. Misy mampiditra izay mihina hena olona tsika tsy fantatsika. Za raha ry hava malala manomboka tsy te hihinana hena intsony aho, tsy te hihinana hena intsony aho. Fa za tsy mihinana intsony, tsy mihinana hena henakisoa, tsy mihinana intsony aho. Na hen'omby. Raha azoko ile ihafiana tsy mihinana tsy mihinana, raha sendra hoe tena hoe tsy azoko ialana zay ndray hafa, tampoka anahy, fa raha zavatra azoko hoe za tsy mihinana hen'omby, haleloia, maloto ty tany misy antsika ty, fa misy moa ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mi-purifier ny retraretra, manadio ny retraretra, haleloia. Ny rà Jesosy manadio ny rehetra rehetra. Misaotra antsika ny ràn'i Jesosy. Misaotra antsika ny ràn'i Jesosy. Nisy rahavavy anankiray zay natoron'i Jesosy tena zava-marina, nentin'i Jesosy tany an-danitra. De rehefa avy eo izy a, nisokafan'i Jesosy ny masom-panahiny, nandeha an-tsena izy. Fa ny zavatra rehetra tao an-tsena no sasany lasa adala izy nilefa avy ao. Tsika io manko tsy sokafan'i Jesosy masom-panahintsika. Fa raha sokafan'i Jesosy io masontsika io, tsy te hijanona, tsy te hahita, tsy te hivoaka ny tranontsika. Fa tsy ny tsy ny tsy te tsy nivoaka ny trano io rahavavy mandritra ny 2 mois izy zay. Nifady ahy nandritra ny 2 mois izy. Ha! Diable partout. Nandeha eny an-tsena izy, nahita olona. Ny olona misy zava misy tômôbila io miteny, io bisikileta io miteny, io olona misy olona mandeha ny tongony ny lohany ambany ny tongony ambony, kirabashe karabababababababa sararara hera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  mandeha le fia miteny sady mihetsika, misy sarina bibilava, misy sarina zaza vavindrano, hitantsika am'zany le zavatra vidintsika reny, rakofa amy ràn'i Jesosy. Zavatra antsika rakofa amy ràn'i Jesosy fa maloto ty tany diavintsika ty, miakanjo izy eh rababababababa misy tsika mi-porte ny manao ny akanjo io, esprit hafa ny miaraka amintsika, fanahy hafa ny amin'iny akanjo iny, tsy mampatahotra anao akory fa ny mba hitsangananao hivavaka, hitsangananao hivavaka, hitsangananao hiady. Aleloia! Fa tsy nivoaka intsony, tsy zaka intsony, tsy zaka, tsy zaka raha misokatra io masom-panahintsika io, tsy zaka. Miteny io zavatra hitantsika rehetrarehetra io, esprit daholo ampiasain'i Satana. Misy izy ireo caméra reo. Ny tôbily hitantsika io. Izay hoe miantso ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika, izay rehetra manao sacrifice ny zanatsika. Jereo fotsiny ny zaza tsy manan-tsiny, mikiky ao anaty frigo dia izy homehomehy. Homehomehy le vehivavy. Mpamosavy, mpamono olona. Dia hoe jamba, jamba ny masony. Ny fony zany efa novain'i satana mihitsy le fony, reny mpamosavy reny tena ovain'i satana mihitsy le fony. Tena ovany fo vato, ovain'izy ireo fo vato, vao voalohany izy ho tonga mpamosavy de ovainy fo vato ny fony. De le fanovana le fony tsy ho tia na iza na iza, na ny mpiray tampo aminy. Na ny reniny na ny rainy, zay mahatonga anjireo sahy manao sacrifice olona, efa biby fom-biby ny ao anatiny. Karababababababababa, esakarabababababababa, zay rehetra manao sacrifice anay Jesosy ô, na ny ankohonanay na ny zanakay Jesosy malala ô, Ianao niditra an-tsehatra Jesosy ô, Ianao hiditra an-tsehatra amin'izao fotoana izao Jesosy ô, raisinay ny hery, ny sabatra, ny fiadiana, handravana ny asa matin'izy ireo, ny programan'izy ireo, izay rehetra ataon'izy ireo sacrifice, mitondra ny anaranay, mitondra ny sarinay, mitondra ny momba anay, Arabashekarabababa, any amin'ny ténèbres, any amin'ny kany izy ireo, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareth, j'envoie les feux, les feux, haleloia, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, ny programa rehetra ataonareo, ny plan rehetra ataonareo, ny sacrifice omaninareo, kadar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 abo, horabababababa, yesakarababababa. Je l'annule au nom de Jésus. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Ny afon'ny Fanahy Masina, ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, na amin'ny ankohonako, na amiko, amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ambinina ny sacrifice rehetra ataonareo. Sacrifice omaninareo, ny vono olona omaninareo, amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, rava, dorako amin'ny ran'i Jesosy. Dorako amin'ny ran'i Jesosy. Any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ny any amin'ny agent rehetra ataonareo, ny agent ny réunion ataonareo, arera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 , ny écran rehetra ataonareo mijery ny fiainako, ny écran rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy ny écran rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy ny écran rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy ny écran rehetra. Kedabasekarabababababababa, ka tsy mahita ny anarako, tsy mahita ny sariko, Tsy mahita ny momba ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny fironganetanareo, rava ny fironganetanareo, rava ny programanareo, sacrifice ataonareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny ankohonako, rava amin'ny tenako. Kedabashekarabababababa. Haleloia. Haleloia. Amen. Amen. Doro amin'ny ran'i Jesosy mihitsy ny écran-n'izy ireo izay mijery ny fiainantsika, mijery ny momba antsika. Izy eo dia mi-contrôle ny fiainantsika ihany, aiza indray izy androany, inona indray no nataony androany amin'izao fotoana izao. Satria izy ireo tsy hiditra mihitsy, tsy hiditra mihitsy hoe ity aho fandeha potika ny fiainanao, fa amin'ny alalan'ny fitaka ny hidirany amintsika, amin'ny alalan'ny fitaka, satria ny devoly dia mpamitaka. Hitantsika ny nidirany tamin'i Adama sy Eva, fitaka. Minano izy io fa tsy ho faty ianareo. Fa ny masom-pananareo hisokatra. Hitanao tsika le mpandainga. Ka tahaka an'izay koa hidirany amintsika. Ny teknika hidirany amintsika. Tsy fantatsika io. Fa zay ny ataon'ny Tompo hoe miambena mandrakariva. Aza mitsahatra. Miambena, mivavaha mandrakariva. Mba tsy hidiranareo amin'ny fakam-panahy. Fa rehefa tsika miambina mivavaka. Tonga eo le le fandrika, Fanahy Masina mibitsika amintsika satria tsika feno vavaka, Fanahy Masina mibitsika amintsika, attention, tandremo. Mety amin'ny zavatra madera io, zavatra mahatehotia, zavatra hitanao tena marina, zany daholo idiran'i satana. Jerenao le izy de tena ohatran'ny hoe marina kanefa fandrika. Fandrika ry havana he mitandrema tsika na zavatra kely io na zavatra kely idirany na amin'ny vola na amin'ny resaka na amin'ny fieritreretana izany daholo idirany na amin'ny namana. Za tsy mijery télé zany tsony. Ny anokafako télé de nijery ny asan'Andriamanitra, mijery ny ino ma ty teny namian'ny tenin'Andriamanitra, mihaino fijoro vavolombelona, zay no anokafako télé, ankoatr'izay tsy misy. Haleloia, haleloia. Mifonana amin'ny Tompo raha misy zavatra hoe tafiditra, fa raha tena hoe zavatra jereko de zay, de miheno hira. Amen. Ary na dia misy ny télé, tsy matimatin'io tsony. Izay le hoe le nofontsika ty zany. Tsika zany mila tsy zavatra ny tany tsony mangetaheta antsika. Ny hanina, angataho amin'i Jesosy i Kristy hifehy ny vatanao mba tsy ho tia hanina tsony, mba hahafehy hifady hanina ianao, hahafehy ianao. Hahafehy hifady hanina, hahafehy hivavaka, hahafehy ho tia an'i Jesosy, ho discipline. Misy discipline ry havana ny fanarahana an'i Jesosy, misy discipline be dia be, maro. Ka raha mitandrina ny didiko izy ianao, mihaino ny feoko ianao, mitandrina ny lalako, dia zava-tsoa no omanin'i Jesosy antsika ry havana. Ka mangataha amin'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Izay mangataka izy dia omena. Sambatra ho izy izay mangetaheta ny fahamarinana. Sambatra izay mangetaheta le fahamarinana dia le zavatra any an-danitra, le zavatra marina momba an'i Jesosy. Rehefa antsika mangetaheta, omen'i Jesosy, omeny. Ny Fanahy Masina angataho satria io ilay manambara ny zava-miafina rehetra. Fanahy Masina mampahalala ny zavatra rehetra. Angataho, angataho fa omen'i Jesosy. Fa ny nofo mila maty hoa, mila maty ny nofo. Tsy matin'akanjo, tsy matina lamaody, tsy maty niniana tsony. Na ho tenenin'olona ratsy ianao. Haleloia. Vavaka antsika. Jesosy malala ô. Misaotra Jesosy ô. Misaotra anao zay Tompo malala ô. Misaotra anao zay Jesosy malala ô. Tamin'ny combat zay niarahanay teto Jesosy ô, ianao nanatrika niaraka aminay, deraina ny anaranao Jesosy ô. Ankehitriny Tompo malala ô, dia mba mangataka zay Tompo, miangavy aminao zay Jesosy, ho restaurenao ny fiainana ara-panahinay. Omeo anay Jesosy ô, ny fahazotoana mivavaka. Meo anay Jesosy ô, ny fahazotoana mamaky ny teninao. Meo anay Jesosy ô, ny fahazotoana Jesosy malala mitady anao. Ny fahazotoana Jesosy miresaka aminao. Meo anay Jesosy ô, ny fangetahitana ny zavatra ara-panahy. Esory aminay Jesosy ô, ny fangetahitana zavatra ara-nofo. Jesosy malala ô, meo anay Jesosy ô, meo anay Jesosy malala ô. Fa hoe ianao izay mangataka dia omena, izay mitady dia hahita, ka dia ny mbola misy fotoana dia mitady anao izay Jesosy malala ô, Tompo malala ô, Jesosy malala ô, mangataka izay Jesosy ô, mangataka izay Jesosy ô, restaureo ny fanahinay, restaureo, omeo anay ilay Fanahy Masina, dia ilay Fanahy mampahalala ny zava-miafina, dia ilay Fanahy mampahafantatra ny zava-miafina, Jesosy ô, omeo anay izany Jesosy ô, omeo anay ilay Fanahy mampahery, ilay Fanahy mamantatra ny fanahy samihafa, Meo anay Jesosy ô. Ahafantaranay ny fandrika rehetra afafin'ny devoly, ahafantaranay ny zava-miafina rehetra, ny complot rehetra omanin'i satana. Jesosy sokafy ny masom-pananay, sokafy ny masom-pananay. Restaureo zay Jesosy ho tia vavaka, tia vavaka. Aromboy ihany koa ny nofonay Jesosy ô, ny nofonay ho maty Jesosy ô, ny nofonay ho faty Jesosy ô, ka tsy hisy fifandraisana amin'ny fananay intsony, fa ny fananay hisandratra. Izaho mihena Jesosy ô, fa Ianao mitombo. Haleloia. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Hanolo-tena antsika amin'izao fotoana izao dia mamarana ny fotoana rehefa avy eo. Atoloran'i Jesosy ny fiainanao ry havana. Atolory. Ampandrosoy Jesosy, ampandrosoy Jesosy, mandrosoa e Jesosy ato anatiko satria mila mampandroso an'i Jesosy tsika ho tonga fiainana eo amin'ny fiainantsika. Aza avela any ivelany izy, aza atao any ivelany Jesosy, aza atao any ivelany izy. Haleloia. Ampandrosoy izy amin'izao fotoana izao satria ianao efa nangetaheta teo, tonga amin'izay izy handroso ao anatinao. Mba tena hanatanteraka an'izay rehetra nangatahanao teo sy izay rehetra voarainao teo ka ho ampiharinao manomboka izao. Haleloia. Jesosy malala ô. Ndreto izay Jesosy malala ô, mandohalika eto anatrehanao Tompo malala ô. Jesosy ô. Vonona izay hampandroso anao Jesosy amin'ny fiainanay. Vonona izay Jesosy hampandroso anao. Vonona izay hampandroso anao. Mandrosoa Jesosy ô. Mandrosoa Jesosy ô. Mandrosoa Jesosy ô. Mandrosoa Jesosy ô. Ty anatiko Jesosy ô. Midira Jesosy ô. Midira Jesosy aty anatiko ianao. Midira aty anatiko Jesosy ô. Jesosy omeo ahy ilay fitiavana anao. Le fitiavana tsy tahaka fitiavan'izao tontolo izao fa fitiavanao dia miavaka Jesosy ô, Jesosy malala ô, manjakà ato anatiko Ianao, manjakà ato anatiko ny fiadanana, fifaliana Jesosy ô, manjakà ato anatiko Dada ô, aty Anao aho Jesosy ô, Anao aho Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, anjakao ny fiainako, anjakao ny ho aviko, anjakao ny ankohonako, anjakao Jesosy ny asako, ny volako, ny tranoko. Anjakao Jesosy ny momba rehetra ny asanao Anjakao zao scène zao fa anao Anjakao Jesosy zay rehetra momba ahy Jesosy dia anao Anjakao Jesosy Manolo-tena ho anao zay Jesosy Manolo-tena ho anao zay Jesosy Anao ny fiainanay rehetra Anao ny fiainanay rehetra Anjakao Jesosy Anjakao ny ho avinay Anjakao ny fiainanay Fa anao ny fiainanay rehetra Jesosy Anao ny fiainanay rehetra, Anao Jesosy ô, ny momba anay rehetra, Anjakao Dada ô, Anjakao Jesosy ô, fa Anao ny fiainanay, Anao ny momba anay, ô rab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 a, yerabaseka ô rabaseka rababababa, Manjakà Jesosy ô, Manjakà Jesosy ô, Manjakà Tompo ô, Manjakà Jesosy ô. Anao Jesosy. Anao aho Jesosy, Anao Jesosy, Anao ny fiainako rehetra, Anao ny hoaviko rehetra, Anao aho Jesosy, Anjakao aho Dada. Anao aho Dada, Anao aho Jesosy, Anao aho Jesosy, tsinontsinona raha tsy eo Ianao, tsinontsinona raha tsy eo ny Fanahinao Masina Jesosy, Anao aho Dada. Anjakao Jesosy ô. Anjakao aho Dado, Anao aho Jesosy, Anao aho Dado, Anao aho Jesosy, mamiko loatra Ianao, tiako loatra Ianao Jesosy, tiako loatra Ianao Jesosy, tsisy atakaloko Anao, tsisy atakaloko Anao, Anjakao aho Jesosy, Anjakao ny fiainako rehetra, Anao aho Jesosy, Anjakao Jesosy ny ministeranao, ny asanao, Anao Jesosy fa tsy ahy, Anjakao Jesosy, Aoka ny sitraponao no ataoko fa tsy ny sitrapoko intsony, ka ity aho Jesosy ô. Manokatra ny foko hidiranao, manokatra ny fisainako hidiranao, manokatra ny tenako hidiranao satria tempolinao aho Jesosy ô. Avia Jesosy ô manjakà, avia Jesosy ô midira, inty ampiasao, inty aho iraho, inty aho manaiky ny hafatrao, manaiky ny teninao, inty aho Jesosy ô, inty aho Jesosy ô. Anjakao aho Dada ô, anjakao aho Jesosy ô, hamasino ny tenako rehetra, hamasino Jesosy ô, ho tempolinao masina, satria Ianao Andriamanitra dia masina, anjakao aho Jesosy ô, Anao anio ka ho mandrakizay, amin'ny androm-piainako rehetra, ô Dada ô, anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Dada ô, anjakao aho Jesosy ô, Toi qui es mon Dieu. Toi qui es le Dieu de ma délivrance, Ianao ilay mi-délivrer ny fiainako rehetra, ny fahotako rehetra. Anjakao Jesosy, anjakao Jesosy, anjakao Jesosy, anjakao aho Jesosy. Fa Anao ny fiainako, Anao ny fiainako, Anao ny fiainako, Anao ny hoaviko, Anao aho Jesosy. Haleloia. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Avy manjaka anatiko Ianao, manjaka ato am-poko Ianao. Mankasitraka Anao Jesosy, mankasitraka Anao aho Jesosy. Haleloia. Amen. Amen. Misaotra ny Tompo tsika. Sady hamarana ny fotoana alohan'ny hamaranako ny fotoana. Tsika mbola anatin'ny, izaho manko hanao fifadian-kanina 21 andro mbola anatin'izany an. Raha ohatra ka nanao ianao na tapatapaka le vavaka, afaka mivavaka ianao na mitokana. Afaka mivavaka ianao na mitokana. Dia manarak'izay ihany koa zany an, ny vavaka antsika mitohy foana eto isaky ny alina, isaky ny hariva. Raha ohatra ka sitrapon'ny Tompo, indraindray ny Fanahy Masina mitarika mivavaka, indraindray ny Fanahy Masina, tsika zany manaraka fitarihan'ny Fanahy Masina foana. Indraindray mety hoe ho afaka isaky ny hariva, indraindray misy fotoana tsy afahako. Alléluia. Dia manarak'izay raha misy anaran'ny fianakaviantsika tsy fantatro ary dia mila antsika mivavaka mafy izany. Antsika mivavaka ary foanantsika ny fanahin'ny fahafatesana. Fanahin'ny fahafatesana. Satria raha za teo zany nahita, mahita zany aho ny anarana Hary zany. Niteny ny Fanahy Masina hoe lazao, lazao zany hoe hiambina, hibebaka. Satria manodidina azy ny fanahin'ny fahafatesana. Satria nahita olona maty be dia be hitako zany, misy olona maty, misy olona maty, tsy fantatro fa ohatran'ny ohatran'ny hoe zany tsika zany miambina foana. Ary ny fanahin'ny fahafatesana amin'izao tena hoe partout. Fa misy ny fahafatesana tsy avy amin'i Jesosy, misy ny fahafatesana avy amin'i Satana, programan'i Satana, misy efa androny. Indray tsy azo lavina fa misy ny tsy mbola tsy andro nefa maty alohan'ny fotoana izy. Dia ho aiza ny fanahiny rehefa avy eo raha ohatra ka tsy nandray an'i Jesosy. Ka matoa Jesosy izany miteny, Fanahy Masina miteny ny anarany hoe Hary, tian'i Jesosy izy an. Satria le le hitako teo aloha izany efa maty, efa maty daholo ilay hitako. Tsy haiko na misy misy zavatra ho avy izany, misy faty be dia be. Ka mampitandrina antsika izany Tompo an. Mampitandrina antsika. Amen. Ka zay anarana zay zany voaraiko zay anarana Hary zay, tsy haiko amin'iza n'iza, amin'ny fianakavian'iza tsy fantatro fa entina am-bavaka. Enao mivavaka raha ohatra misy fantatrao amin'izay anarana zay. Alléluia. Dia hisaotra ny Tompo tsika amin'izao fotoana izao, hisaotra Azy ny fanatrehany, ny révélation omeny, ny combat teto izy niaraka amintsika. Dia mipetraka ao aminy koa tontolo androntsika rehetra dia ny programa rahariva. Tompo Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô, misaotra Anao lehibe indrindra Tompo ny fanatrehanao teto. Mankasitraka Jesosy ô. Tompo ô deraiko ny anaranao ka lazaiko ny anaranao fa Tompo any amin'ny avo indrindra Ianao. Tompo lehibe Ianao, Tompo mahagaga Ianao, tsisy ta azo oharina aminao, tsisy tahaka Anao. Jesosy ô misaotra Anao aho ny amin'ny fanatrehanao teto, ny fitarihanao teto, eny na dia sarotra aza, na teo ary ny combat, ny ady Jesosy ô, izay ataon'ny fahavalo mba tsy ahafahanay hitsangana, hijoro, hivavaka, Jesosy ô teo Ianao nanome hery, teo Ianao nanome hery, misaotra Jesosy ô. Misaotra tamin'ny vavaka, misaotra tamin'ny délivrance, misaotra tamin'ny izay rehetra nambaranao teto Fanahy Masina ô, ho anao irery ihany ny voninahitra, satria raha tonga ny Fanahy Masina dia tsy hiteny ho azy izahay fa hijoro vavolombelona ho anao Jesosy ô, mankasitraka anao Jesosy ô, mankasitraka anao Dada ô, misaotra Fanahy Masina ô, deraiko ny anaranao, ankalazaiko foana ianao Jesosy ô, na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Koa ankehitriny Jesosy ô, dia mametraka ny tontolo ho andronay rehetra eo am-pelatananao Jesosy ô, na mivoaka na miditra ny trano izahay, Jesosy Ianao no hiaro anay, ambany elatrao izahay, any am-piasana, eny an-dalana, n'aiza n'aiza ny alehanay Tompo ô, arovy ambany elatrao, arovy amin'ny ranao masina Jesosy ô, ka ny fahavalo satana dia tsy hanam-pahefana aminay Jesosy ô, na eny an-dalana, Manoloana ny accident, arovy Jesosy ô, ny ao anaty fiara rehetra, ny amin'ny alehana rehetra, na any amin'ny bureau, rakofo amin'ny ranao zay Jesosy ô, satria ny ranao dia mandrakotra, mahery, afo, mandoro, ary manda manodidina anay dia ny afonao, koa arovy mandrakariva zay amin'ity tontolo andro ity Jesosy ô, ka ny vela-pandrika omanin'i satana dia efa ho foana zany Jesosy ô, ny vela-pandrika ny programa omanin'izy ireo amin'ity andro androany ity dia efa foananao zany Jesosy ô, fa aoka Ianao hiaraka aminay, aoka Ianao hampahery anay, aoka Ianao hibitsika aminay, raha misy ny vela-pandrika izay omanin'i Jesosy ô ka tsy fantatray amin'ny zavatra toa marina nefa fandrika halavo anay, bitsiho izay Fanahy Masina ô, bitsiho izay Fanahy Masina ô, Tompo malala ô. Misaotra Anao ihany koa Jesosy ô, efa manomana ny tsara ho anay Ianao ary mametraka ny programanay rehetra amin'izao chaîne YouTube izao, ny fizarana, ny nofy, ny fahitana, ny fijoroan'ny vavolombelona, ny vavaka dia apetrako am-pelatananao satria Anao ny asa Jesosy ô, Anao fa tsy ahy. Anao Jesosy izao chaîne izao, Ianao Jesosy no miteny, Ianao no mikasoka ny mihaino satria izaho Jesosy dia tsy mahita, tsy mahalala n'iza n'iza Jesosy ô no manaraka, mi-abonner fa Ianao no mahita, Ianao no mahafantatra Tompo ô. Koa tahio Jesosy ô, izay rehetra mangetaheta, mangetaheta ny zavatry ny lanitra, misy ny zanakao mangetaheta te handeha amin'ny fahamarinanao, mangetaheta te hahita Anao, vangio Fanahy Masina ô, vangio Jesosy ô, ampaherezo hitady Anao andro aman'alina, tsy ho kivy, tsy ho ketraka, atsangano ny reraka, Atsangano Jesosy ô, vangio izay kivikivy Jesosy malala ô, aoka Ianao hampahery, aoka Ianao no hiteny amin'izy ireo Jesosy malala ô, satria Andriamanitry ny akaiky Ianao fa tsy ny lavitra Jesosy ô. Misy ny mangetaheta Jesosy te handeha zava ara-panahy, te handeha amin'ny ara-panahy Jesosy ô, saraho amin'ny ara-nofo Jesosy ô, saraho amin'ny ara-nofo satria efa nomenao anay ny hery ahafahanay mandresy ny nofo rehetra. Efa nomenao anay ny bâton, ny bâton izay nomenao an'i Moizy, omenao anay koa izany. Ny bâton nomenao ny mpianatra, omenao anay koa izany Jesosy ô. Ahafahanay handeha, ahafahanay hamindra, ahafahanay hiady amin'ny fahavalonay. Ka dia misaotra, dera, laza, voninahitra ho Anao Jesosy ô, Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Ny programa rahariva dia eo am-pelatananao Jesosy ô. Haleloia. Haleloia! Ianao no mehery ahy Jesosy ô, satria tsy moramora ny manao ny asanao, tsy mora Jesosy ô, mandalo tafika, mandalo ady, aoka izay hifampivavaka hatrany, hifampahery hatrany, fa ho ianao fivavaky ny marina dia mahery indrindra, ka ataova hery mandrakariva izay Tompo ô, mba samy vonona handray ny zava-baovao avy aminao hatrany, satria tsara Ianao ilay Tompo Mpanjakan'ny mpanjaka. Ka dia saotra dera laza anao Jesosy ô. Izay rehetra dia miantso ary mamarana an'izao fotoana izao amin'ny vavaka nampianarinao fahiny manao hoe Rainay izay any an-danitra, ho hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka any an-danitra. Mihaona ino izay anasazo anay ary mamelà ny helokay tahaka namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Aleloia, isaorantsika ny Tompo a, nanatrika antsika teto, niaraka amintsika Izy. Amen, teto ny Fanahy Masina ry havana, na teo ary ny tafika ataon'i Satana dia fahavalo resy izy. Amen. Ka dia mirary antsika rehetra tahian'i Jesosy amin'ity herinandro vaovao diavintsika ity, lavitry ny loza, lavitry ny fahafatesana, lavitra ny vela-pandrika satana, ny accident, tsy hanan-kery amin'ny ankohonantsika. Arovan'i Jesosy tsika ka vaovao tsara foana no henontsika. Dia tahian'i Jesosy daholo, dia raha hariva indray ny fotoanantsika raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo. Amen.